Marcel Radio sy ny ONG Madazo Iris Clinique eo anao. Ilay basina navitra. Tena tsy haiko mihitsy ity izay atao. Tena leo aka. Ary ny tia mahavarinanao eto ry fanasina. Ay ve nene, tsisy olana rehefa amin'ny fianarako malaza saina na eto e. Sany, fa aza dia diso miasa saina loatra ohatr'izao re a. Mamparary anio io e, mba lanjalanjao ihany ka. Endrery ny malalako a, aza manary ianao fa haiko mandanjalanja anio e. Alaminy re anaka, mba maka aina kely aloha, fa dia eo mbotika eo foana ve. Na vakansa na andro fianarana dia tsy mialo mihitsy ianao. Farany ianao lasa dala amin'ny fianarana io e. Aiza koa e, tsisy fianarana malasa dala zamorina eny a. Fa andraso soanao paozy kely ary aloha zara izany e. Karaha zany, mba afaka hiaraka etsena amiko ary ve ianao sa ahoana e? Ahorina iny ka. Aleo zany mba hijanona ato an-trano fa tena visaka raha hivezivezany an-tsena ka. Eny ariko, tsy manina ilay izany a. Zay aloha fa lasa vetivety aho e. Eny ary e. Tena mampalahelo mihitsy ny. Tsy mba mahafantatra ny fahavoazan'ity zanany akory. Mba ahoana rery neny ny reaksionao raha mahafantatra amin'ny mahazo ahy ianao e. Amin'izay ty ianao efa akaiky indray dia elozana rereto indray zany za. Tsy rariny, tena tsy rariny. Neny eo, tonga akiza fa aiza ianao a? Say indray fa tonga le tsy matahotra an'Andriamanitra. Mbola Tsy tena nitadiaviko fa mivadiko a. Aiza izy? Mbola laseny atsena ra izy e. Ay, dia efa ela sa voaingana? Dia inona indray no avaliko e. Raha iteny izao hoe voaingana sao dia anao tatafana indray ilay tsisy sainy ity. Efa ela ra izy ny lasany a, mety efa tany angambo izay. Tena ohatrany tsy azo misy ny tendry pampatongavana. Andraso aloha fa mila miresaka tsara aminy zara rivaka. Manaona sy teny a? Inona vaovao? Salama tsara ka. Ny vaovao indray dia izao faly mahitanao izao e. Tonga soa aloha e. Ela zany vao tafahoana indray sika marina. Zany a? Tratra soa ary. Fa hono a? Mba nanao hoana fiara-miasa nareo sy diry? Mba mandeha tsara ihany? Mandeha tsara ihany ka, araka ny tokony ho izy mihitsy. Sady mahay miasa be mihitsy ny vadinao a. Hatramin'izay ny asany tao mantsy dia lasa ny roborobo be mihitsy ny orinasa e. Mo izay raha teo koa mahay miara-miasa satria tô efa mpinamana be hony hatramin'ny fahazazanaiko. Zany a? Tonga sa ty ary sy teny a? Mandroso hatrany re a? Aleo aloha re andalo a. Mbola mamaka kely mantsy za io. Mandra-piona renao e. Indray ariko. Dia mampamangana amin'ny ray aman-dreninao any koa e. Za raha teo koa mantsy mbola repitry ny asa ka tsy afaka mivezivezy mihitsiko. Ao rehefa ataoko tongany izay a. Mitelikavatra koa mantsy mahabe kiboko. Tsy fantatry madamy asina mihitsy le resaka ny fanaovana papa sy monsieur dera. Zany hoe izy roa lahy zany no mikasapy anazy fanasina. Matoa mantsy na nipresaka an'izay mamany dia tsy fantany zany. Efa miteny anao aho zay a, fa raha vao milazalaza amin'ny asina io zavatra io ianao, tonga dia fatinao ny raisiny. Ory dada, mba mandiny izy ianao e. Efa tamin'izao fitoana no nataonao ohatr'izao dia nefa mbola tohizanao ihany hatramin'izao. Mba misenary ianao ry dada, mba simba re no avoko e. Rehefa tsy teo lasa patory an-tsena ry ty dia mila manaika, sa teo faty? Tilozanao ry dada, dia sainao ve? Eny mbola eto ambany fifehezanao akatao izay fantatrao fa mety. Sady tsy teanao izay mampalahelo an'eny ano, sady tsy te hampitondra aretina ho azoko. Zay mihitsy e, sady raha avy amin'ny tena koa no hamparary ny vadiko a, tonga dia roasiko tena. Ohatry rery izy mianaka.
Fa iny izao adinareo ato izao e. Mbola voany atokotany ve dia efa mahay nitolokon-drifo Fanasina? Ka le zanakao ange voatenenina dia mitomany foana e. Ko raty zazakely dia iziko. Aiza ve ka isaky n'izay tenenina foana zao amin'ny zavatra tsy mety ataony dia fokofoko avy hatrany. Raha izany tokoa moa no isy ka ninona e. Olo Fanasina, mba ho vahy amin'izay io toetrandry io e. Efa olo-dehibe ne ianao e. Aza dia manao toetrandra zaotsiny io ka? Ka izy aneriny eny tena manahirana anahy e. Manina? Sao dia vao felako eo ny afaranao. Tsy ilaiko ianao be famaliana dia aleo toetra ratsinao io fa tsy tiako. Mazava? Eny tompoko. Somary dia mihevitra raha dera fa ho zakany izao alahelo izao. Mihevitra amin'ny tena fa tsy ho tratry ny alika izy. Fanasina, tena tsy mitsahatra mitenanao amin'ity fombanao mitsaditsadina sy mikitakita ity za rehefa tenenin'ny dada. Mitsadidadina? Tsy nanao an'izany kosa ary neny a. Anaovy be famaliana ohatr'izany eo ihany anaovako anao. Na za koa zany mahatsapa fa tato ato ianao tena me mahery loha mihitsy. Mifona ary za fa diso e. Fa mbola aiza ihany ary ki dada. Ny andro ty efa mandroso alina. Ny tany koa tsy milamina raha teo. Dia tena tsy haiko ry neny a. Mety mbola mirevy angamba izy zaiko. Fa nga zany ohatr'izany foana ny fiainany tamin'izaho leto teo reny ka. Tamindray alina izay ihany izy ny tamin'ny 3 maraina vao tonga niditra ny trano. Zany ve aky. Ay zany tena miliba amin'ny volako alefa fotsiny le kisola iny. Hitako ny tsy misy zava-bita mihitsy ato amin'ity tokantrano ity. Audrey asana vady malalako e. Ay tonga ianao. Tonga soa zany. Etsy esoriko aloha ny akanjonao. Misaotra kia. Etsy aloha ataoko bisou za mivadiko zany a. Mamy ane zany. Tri. Ary misy fofopofo nataoka ane ianao zany. Nanomboka ovinandray. Zay koa ve aky dia mahasaro-piaro a. Saro-piaro aminao mihitsy a. Fa zava-baovao be amiko le fofona avy aminao. Hitanao, mba nisotrosotro kely tany amin'ny gata le tany rehefa mba aniverserana hoe androany a. Zany a. Hitako ny alina be vao tonga amin'ny vadiko. Ay mbola variana amin'ny fety kay. Aiza kosa. Tena mihamarikoriko andro aman'alina mihitsy mahita ny dada. Tena ohatry omena rana be zany ho fahitako azy. Tsy tiako mihitsy. Fa inona ny jerijeretena anahy e? Inona hoa? Tri. Fa manina koa izy no ataonao an'izany? Ka mahatsiravina ny fombany ka. Fa inona ny ratsy nataoko anao ry dadany dia ataonao ohatr'izao za. Lasa mandehana ianao sao dia voadakako eo a. Lasa hoa. Fa inona mbola iririnao eo ihany. Kay! Mamanina kosa ny dia adovitra ao amin'ny rindrina lohako ry dada. Lasa mandeha hoa. Sa mbola mitady? Sady tsy dada tena koa nge za e. Fa inona mihitsy tsy hatra ao amin'ny zanako ry dera. Okizay ry neny a. Aza ataonareo mampiady ny amiko. Ka zanako ianao e. Dia izao nataovy miditra tsara ao anatin'ny olona maivana anao io ry dera. Narary anahy io zanako io. Dia se marary an'io marary anahy. Mianatra ao amin'ny lycée ao Antsirabe izy. Dia mba ahoana ry se izay izy ihany a. Tena malahelo an'ilay zanako a. Aza manao an'izany le selahy. Raha ny fahitako azy ety ivelany aloha dia zaza tomaty tsara izy. Zany ve izy? Dia mba fantany ve asa raha mifanena aminy amin'izao? Nahoana moa ny rainy no tsy fantany. Sa ve mihevitra izay hoe tsy mba lasaindreny azy mihitsy ny tantaranareo? Zay mihitsy ry se a. Sady mety tsy tia anahy akory ny ilay sombiny haiko satria iray mpandositra didy aho e. Aza manana toe-tsaina ohatran'izany le selahy. Vao maika ane amparary an'lahy zao e. Fa mba hoviana tokoa moa zany nareo no andeha verina any e. Mba tia hiaraka aminareo mantsy aho fa mba tia hita maso an'izay zanako izay mivatanako. Ka mbola misy asa vitaiko mandritry ny 3 mois zay aty a. Dia rehefa vita dia lasitsika.
misy asaka kely tiako atao aminao izay e. Saika mba rarotiko amin'izao tsy maha eo an-dady izao mantsy le iziko. Kala zao ary miainanao a? Eny e, miala tsiny aloha zary ny indra tsy maintsy anontany anao a, satria tena makaleo be ahy mihitsy ny toetra ny dada. Ka izao e, ianao ny aina le tantara ka mba mila valiteny mazava aminao a. Masina raha tsy teniteny foana ity zazy ty. Dia inona reny lazaiko? Neny, ary tao lasa saina be an'inao zany e. Neny a, fa mba iza ho ahy dia aiza ny tena raiko e. Tsy fantatra kia, tsy haiko e. Neny o, manontany anao ne za e. Sa ve za nateraka ny fanahy masina? Aza miteniteny foana eo ndry fanasina. Matoa izy tsy miara niaina tamintsika nandritra izay fotoana maro izay. Dia izy mihitsy ny tsy tisy tsy miraharahantsika mianaka. Ka inona indray ary ny antony e? Izao ny lazaiko andry a, fianarana atao tsara, fa tsisy idirandry izany fa fiainako. Mama, marina tokoa fa fiainanareo izany. Saingy ny zavatra ny voavolavola sy nanamarika izany fiainanareo izany dia za. Ka ahoana mihitsy moa ny tsisy idirako izany. Ka ahoana ary neny a, iza le raiko dia aiza izy? Izao ry fanasina, tsotra fotsiny ny teniko amindry. Tsy ilaiko intsony ndry mamerina izany fanontaniana izany amiko. Mazava. Mampalahelo anahy mihitsy an'izao ataondriana izao e. Neny a, marina ny nangatahako taminao fa tsy ny fihaviavinao na ny ranomasonao. Izao anefa dia tsy nilaza marina amiko akory ianao. Nefa tsaroa fa na ho ela na ho aingana dia tsy maintsy ataony raha mampifamaritra anay mianaka iona ihany izay. Ka sakasakao? Dada, so ary dia efa miviky nareo e. Nareo sy misy edera no manao ny ataonareo any dia ny fitiavako natao sonina. Zany kosa lesy a. Tsy zany ahoana ry dada. So dia verinareo fakisoa ary zaka ho toloram-bady. Eny, marina zany saingy amin'izay anie dia mba miha-mafiorina kokoa ny fitiavantsika sy ridere. Dada, so ny verinao fa mbola zaza kely ary za ty e. Sady raha tianao mafiorina ny fiainanareo a, dia ny zanakao any ambadika any atao vadin'izany fanasina mbola tsy hitako an'izany. Orsitenia, tsy nahaboziko seny lasa mahavita mamalibotana ohatr'izany a, sady tsy makatony teniko tsotra izao. Dada, diso ianao e. Fatra-panajano loatra ka nararotonao. Ka tsy anaiky izany lahy. Dia rehefa tsy hanaraka izay voalazako izany lahy, dia aza manantena ny azo an'ireto harembeako reto. Fa aleoko zaraina manitra sy izay olona afaka manaraka ny teniko. Mazava? Zany toetranao ry dada, tsy napoziko. Ampalahelo mihitsy fiainako tika. Indraindray atao te hisafidina amin'ny teny izany. Malama loatra ny lalana andalova ka sasatra ny lafo. Mafy ka. Dia mba olo loatra ny ahoana rery lanitra mba hapakabady ahy. Mbola tsy fantatry izany e. Mety tsy hisy aza. Era, afaka mba miainana avy ianao azafady? Ento ary reny resaka ao e. Dia maninona kosa ianao no lasa mihafahafa be ohatr'izao a? Tsy mihafahafa izany aka. Fa izao hoe, efa andeha hiverina indray izany ny herinandro. Ka mba miangavy anao aminy amin'ny fitazainao amin'ny fanasana. Fa maninona e? Fa nga zany misy tsy mety ny fitaizako azy? Sa inona indray no lazainy ianao tato? Tsy hoe izany ka, fa ilay fomba hifampitenenanareo mianaka no tiako ahitsy kely fa tsy mety. Kay, dia tsy azoko atao intsony izany ny teny sy mananatra ny zanakao. Za mba andraisanao azy ry dera. Zaza iara-manana sy mitaizana iny e. Ka rehefa misy zavatra tsy mety nataony a, tsy maintsy tenenina izy. Ka ahoana ihany ny hevitra lahy? Mba maika hanome valiteny mahafa-po an'iny mpanolontsaina iny mantsy za. Satria raha tsisy an'iny tsy miroborobo toy izao kosa ny orinasa. Ory dada, za mba fitiavan-tenanao e. Zao omeko roa mby folo ora lahy andiniana sy eritreretana tsara. Mazava.
inona izany mahazo anareo e? To lasa vinany be tampoka teo. Lasa ihany ary sy ny saiko amin'le mety ho feonako amin'le zanako. Inona ny mahalasasena ny se amin'izany? Ka toa ohatran'ny manana vision hafahafa izany ho aza momba azoko. Aza lefa lavitra ho any sainse, fa olona tsy maninona no nialako tany. Aiza no alalan'ny CGP batany any e? Zavatra manara-maso avy ety ivelany fotsiny. Tena tsy maharesy toika ny data marina. Izay zany vao misy olona toloram-baty zany. Amin'izay tena loza dia olona tsy fantaka akory ngely izy. Fa hoe zanako madamy asina zany. Dia ahoana re zany? Inona nataoko? Sa aleoalo ny atrehana fotsy ilay fiarahana amin'ny sakafo amin'ny dia ho hita eo e. Fangahoana andeha androany teneny ka? Ie, fa ahoana? Mbola misy ilanao ananga? Ka tsy hoe zany fa tao tsy laza tamiko akory neny. Ka tampoka be angeky e. Tsy maintsy mandeha za. Sady vao alina neny tonga amin'ny fiantsony e. Dia izao lazaiko anao andeha indray neny. Dia mba ataovy izay tsy adivanareo mianaka na hifampitenenana mahery ato an-trano. Eny rery neny aza manary ianao fa ezaka. Dia ahoana zany? Inona mipaika? Mipaika ahoana e? Ny resaka reo mianaka tany zao no endrasako. Ka zao ay. Ahoana re zany e? Somary sadakatra ihany moa ny ilaza azy ity nefa tsy maintsy ho lazaina e. Fa ahoana e? Mitady vadika amin'ny fifampitokisana angenareo zany ry Monsieur Sedy a? Tsy hoe zany ka. Fa tena sarotra be any le mandresy lahatra an'le zanako lahy. Sarotra ahoana e? Nareo anie ny ray aman-dreniny e? Ka tokony akatoaviny daholo izay lazainareo. Tonga eto amin'ny station zahantsika ry neny Eny e. Dia izao endre tsara dia mahaiza mankatao izay voalazany dada. Tsy hanolo-bady mafana anao akory izy. Ndrery neny dia soavadia ianao dia tsara mandroso dia tsara miverina. Saotra k'i zanako Tena ohatry ny hafahafa zany Tsapako tsy mitovy amin'ilay toe-batako andavanandro mihitsy izay fa andro vitsivitsy izay. Fa maninona re? Nefa ilay za ohatra ny tsy marary Kay! Mba mijereva lara mademoiselle. Zao very daholo ny entanay. Tena azafady tompoko, ofarofoko ny entanao. Tsy maninona ka. Fa hono Mihaino anao za tompoko. Fa nga ianao marary. Azafady raha be fanontaniana fa ohatran'ny malazolazo zany mantsy ny fahitako anaoko. Tsy marary za ka. Hoay marina, varindresaka taminao teto efa tonga ohatrany izay dada. Veloma ianao, betsy za mantsy raha tratranao miresaka amin'olona indrindra fa lehilahy. Eny ary, veloma ianao. Tena misy zavatra mahazo an'iny vehivavy iny mihitsy ka. Mba tsara tarehy ihany izy nefa toa lany fiasan-tsaina sady. Dia mba ifandresahanareo ve zany izy ny amin'izany? Ny reniny anie lesy mbola teo e. Ka amin'ny fomba ahoana ary no hiproposeko azy an'izany? Maty ka efa tonga dada marina. Tena loso ty. Ay tonga ianao? Efa lasa ngany eny? Ie, efa lasa izy fa ahoana izay? Manao ny fanasina. Inona ny vaovao e? Manahoana? Tsisy ka any aminao? Lanitro, inona indray ny azo ahy? Tonga atindray koa ilay tsy mifahatrovany ity. Izao ry fanasina. Aza mihafahafa be ohatr'izao aloha ianao fa maka toerana.
Eny ary aleo aloha mahay tsara nefa lehilahy matanjaka be reto veo voatohatra. Andriamanitra avovy a. Sady tsisy aninina anao re eo a, fa mba misy resaka tiana atao aminao fotsiny. Ka ento ary ny resaka reo fa mbola maro koa ny zavatra miandry anay e. Sady vo andro sakafo koa za zao. Aza miasa sainany amin'izany e, fa efa niarana taingiko daholo ny vary sy ny laoka, dia izay nentinao andray ataontsika rariva. Ay kosa, ka hoento amin'izay ary ny resaka reo raha izaniko. Zao ary, za sy Monsieur Sedo manana eritreritra ny hoe maninona moa zany raha atambatra ianao sy ny zanany lahy e? Ahoana tsara? Atambatra ahoana kosa zany? Fa moa zany biby izy ity ka itadiavam-bady sy toloram-bady ohatr'izany e. Tsy zany kosa kia, fa mba tiana ho fianakaviana iray isika e. Sady mba hisy fiarahana amin'ny sakafo amin'ny alahady zao any aminay no atao, mba ampifankahalalana anareo e. Sao dia mba tsy zany kosa e, fa manara reo hoe sao dia diso anjara za dia aleonareo. Tsy zany mihitsy ka. Fanasina, dia efa miteny anao za zay valio ihany za raha tsy tia hito indray ianao. Afaka nanao inona tokoa moa za e, dia anaiko tsy fidiny izany. Dia hono ary tojo mba ohatrany ahoana re izay mba renjanako izay ihany e, mba tia azy ihany ve sa mampijaly azy? Tsy afiany conseil aloha fa raha ny renseignement azoko dia tao hoe manao toetra tsy zaka amin'ny fanasiny izy. Antsory se mampalailo anany ilay zanako e, nefa raha mba fantany fa tsy fidino anay no tsy nerahanay nonina nandritra izay fotoana maro izay, dia mino mihitsy fa tsy hanometsiny anay izy. Mahereza razoky aza mora kiva ohatr'izao, atrako ny loha fa lehilahy ny tena e. Ka ny tena olana ry se dia tia za efa marary vao mba malala mitady an'ity sombinay ka. Orse aza dia manao an'izany ho tsy mbola fantatry inge izay mety ho réaction rehefa mionina mianaka e, sady mino mihitsy za fa mitady fatratra ny se izy. Dia izao ny fiainana tsy fiainana raha tsy misedra zavatra sarotra sy marobe. Ry fanasina, efa vita homana venao e, mba haingana rehefa taraiky tsika. Efa vita re ndao amin'izay ary e. Tonga ary dia midira ny anaty fiara fa tamin'iza. Eny tompoko, ary mivezony dada fa mahafaly anazy ny so zavatra kasainy izy sy lera sety atao zao Tonga zary dada, ary ngamo mbola tsy tonga mivahintsika to mangina be atao tanàna izany. Tonga ve lesy tsy efa hitany lateo Fa hono ary dada, mba ohatriny ahoana izany vinantinareo izany? Olona mba azo iraha-miaina ihany ve izany sa olona manahirana reny? N'izy lesy ihany raha ny fahitako azy aloha dia vehivavy tsotra izy Zany ve? Raha azoko tsara zany dia nararotinareo tamin'ny fahatsorana iziko. Aiza kosa lesiny dia ho zany ny tena marina dia zao nety ny filandratsy tao anatin'ny amamoana angambe. Satria nitoka no nitondra ny sainareo. Aleo aloha zahay fokasigara mihitsy fa tena manahira-tsaina anay ny fomba noka, sady andinika ny tokony ataoko. Dia atrika zavatra hafa zany ilahy raha sy teny androaniko. Aleo tonga efa hita lehilahy izy, sady amin'ny fomba ahoana koa nisy arahako amin'ny kanto, nefa zay fa mba miaraka mataona ny mamy tsy anambady olona tsy fantatra izany ahy. Firy re taloha rehefa mifabizary toetra nefa nizaraka ihany tateo ariana.
efa tonga sika izao fa anana aloha Excel Radio manolotra ora manao amin'ny Sivoral. aza mihafafa kiry fanasina fa aiza ihany koa ary le rito eto mbola tsy tamy ihany na dia efa sigara ray-paky ary ve dia mbola tsy lany foana hatramin'izao ka mety mbola mandefa sentiment kosa re izy izay e. fa zao e raha viny zay no andeha hitady azy fa ny fotoana mantsy mandeha dia mandeha sao dia ho atany fiterinony eo. Marina mihitsy ry se zany a fa ho vinsy malalaka dia atomboka amin'izay anana sy temps libre. Aleo ary tomboka rapitso e mino mantsy fa efa te iona mafy aminy mihitsy se io sa tsy zany ve? Zay mihitsy ka za raha zany ilay sy mbola velonay na afahana mitady ny taranaka e. Manahoanareo ay efa tonga Fa tsy tia ve le tovolahy nifanena tamiko indray andro iny e? Le teny amin'ny station sa ve olona mitovy? fa anganareo mifankafantatra e toa mifampitsikitsiky mantsiko mba olona sendra mifanena tamiko fotsiny re izy a dia nresaka izay satria ohatra ny olona sahiran-tsaina zany nahitako azy fa tsy naposiko hoe izy le fanasina. ka manao ahoana zany ny eritreritrareo ry zanako ay olona efa nehoana kay zany nareoko eo andriditsika zao ry dada sy monsieur dera aiza maika aloha nareo mino za fa manana ny heviny fanasina fa inona ry seny tia sy atongavana zao nolazaiko anareo a vehivavy mbola madio sy tsy mbola niaraka tamin'ny olona no tiako ravako ny tokantranoko ka no zany ho eto any ianareo fa tsisy ilako azy e sady zao no ataovy tsara ho tsy-anareo mianakavy e manana ny tiako za ary mino koa za fa tiana izy. Marina aloha zany voalazanao zany e tsapako hoe tsy mendiko za manoloana an'izao tontolo izao tsy isy dikany aminy za sady kely sy bitika eo manoloana azy dia mialatsiny raha ohatra ka narary anao ny teniko a fantatro mantsy fa malahelo amin'izany dry tsy maninona ka ajo ny tianao fa tianao izy fa efa lalana voasoratra tsy maintsy diaviko ny azy ao ka tsy afaka hitifirako makaiza sy makaiza tsony e dia tsy anaiky zany nareo fa inona mihitsy ny tena tediavinareo e ka rehefa tsy anaiky izy zany raha sedy a dia za sy ianao no mifampitady tsarovy tsara fa mbola misy fifanarahana hafa ambadika izao a ka inona ry zany mezira raisany lafa ela be zany e zao ry zareo a tsy miovy amin'ny teniko a tsy olona manan-kilema sanatria dia matahotra ho diso anjara na biboka ao am-panarahana zay zany dia afo izy manomboka androany ary ny fisiko tsy pirarahana zany ary dada teneny izay teneninao e mba haviana hitana sy angadina nanana ny lahy any ve lesy za dia zao ny setriny tsy napoziko e zaza mpaniratsira tsy mirarahana zany ho aza ka rery zareo marina dia aza tao ohatr'izao sy teny fa mbola olana hitanao masoandra ne io e mangina eo koa ianao e nondry ihany ny anton'izao rehetra izao ny tsy fahaizana mitandry tena io ihany e eny e tsy mahay mitandrina satria mbola marefo manoloana ny trindra azo ilaina natao manodidina mangina eo koa ianao ry fanasina be ranomaso tsisy maty eo akory ka hitomaninao tsisy maty tokoa saingy mialohan'ny andehanako hiala teto dia tiako mampafantatra anao ry dada sy miesesety fa mbola tsy nity olo zatra amin'izay fantatra reo tsara izany kanefa amin'izao fotoan'izao dia toejaza efa ho ray volana azy tapany izao ka tsy haiko hoe izy aminareo indrainy dia tiany koa ny testa raha tsy mihinareo
efa herinandro ve zay tsika rotojo nitady azy mbola tsisy vokany any fa maninona ary izy sa hoe tsy nianatra tsony ve zay indray aloha ny tsy fantatsika e ndrasy fa nokatra fanadiadiana vaovao zany tsika ko dia inona reny ataoko hoe soroko ve ty zadadakiboko ty nefa ny fahotany zany aleoko tonga dia miara-maty amin'ray izany ka dia inona ny ataony endra fantany izao zay vao tena loza ny hafarany ifandrafy mihitsy izay mianaka fa maninona koa ary any tsy nilaza maro e sa ve matahotra ny fa tokoa fa tsy fanasina ve io e dia ina zany ataony ambany tetezana io azo aleo anatonana fa nitaizany tany tsy tongako nitady azy fa inona ty atao eto aisa rika bonjour ndry eo dia manaitra ery bonjour akia fa manino eto ambany tetezana eto andry e fa nga misy blème ndry kosa e fa nga moa zany tsy afaka mandeha aty ambany tetezana ty raha tsy misy blème ka izany mahalalako zavatra tsy fanao ndry ve tsy ataitra ny olona dia tsy afaka manao fanaony olona zany fa taiza foana ho andry ity e tao izao indray mantsy vao hitako ka feky tany andrefana ki mama dia tsy maintsy nandeha zahay tena ialako tsinykiny tsy nahafahako nandalo tamin'ireny tsy olana ki zany fa na izany aza tena ela nangina rery teto fa nga mbola tsy manana mpanala fanginana ihany e manana ve ki za dia hipetratra iry ety ambany tetezana ity tokony mba zay rora nisy zany fa zaho aky tena mahatsikaritra zavatra hafahafa amindry mihitsy teneno aky izay manahirana andry fa vonona zany anampy andry efa mifandray ho tomporavavy ny etsika e dia aoka tsy fanafinafina ka vao zao ve tsika niona dia efa ny olako sahady no mivatandry ka zay aky no mampiravavy atsika lazao ny marina amindry eny ary ka vonina ny eno ana zany ndry eno le fasy fa mihaino za eny ary zao ary le izy ka zany akiny tantarako tena mafy antray aky dia be voka zany reo dia efa 4 volana zany efa ho 2 volana mahery akia losy zany dia ahoana zany ary azo mitomantsoa moa ao fa mbola eto foana za ary vonina nampy andrihatra amin'ny farany dia ahoana o sy taty dia izy amin'ny dera sety zany ny rainy tsy haiko samy nanao nataony teo sareo samy nanatanteraka amin'ny filandratsiny raha no momba ny indray dia tsisy fatany ka tokoa moa ny fatindreny sandandra miteny amin'ny taty tena olona tsy vanina kireny tsy ho zaka ny alahelo-ndry sy zazakibondry io mba nanahoana re zay fa anasy tena to lasa malahelo azy indray zazy zaka sa ve vadina ihany sao masy dia amony tena any ny zanak'olona iny zay raha zany mety aleo dia tafiny izy fa mampalahelo nefa dia ahoana le zaza hita eo foana na mananaovana azy aleo avotana izy so amoy fo any tena tapakarangany hevitra fa ndeha hijanona tsy anatra ntsony aleo no avy amin'ity zazy ity no mpanjina rehefa hoariana makabaka ihany satria tena tsy mifatoka akorany zany ampianarany aleo mitady asa manomako ny sombony haiko ka mampalahelo ahy ianao ry sombony haiko tsy soroko zany anefa ianao fa omeko ny fitiavako ty fanasina fa mamikiviky ary tena mandefa fisainana be izy zany andraso aloha tsony madea azafady any ianao manahoana tompoko
ahoana izay? Mba saika anontany ianao re za hoe ianao ve mifanasina? Fa ahoana koa ny afantaranao ny anarako? Araja manatonatona eo ianao fa manahirana ka? Eny marina izany fa toky aloha ny anarako manana olan'izay za ka mino fa ianao no anampy anahy amahan'izay olako izay aza matahotra ianao fa tsy haninona anao Ka inona amin'izany ary no anampiako anao za koa mantsy mba mananolonako. Ka mba ampio re za dia avy eo ampiko ianao amahany olanao. Eny ary ka alefa azo nresaka fa za mantsy bety raha voariva be aty. Zao ary za aloha vahiny avy any Manakara any dia misy olona tadiaviko eto Tsirabe dia izay olona nanontaniako dia milaza fa ianao no mahafantatra bebe kokoa ny momba ny olona tadiaviko io ka vonona nanampy avy ianao zanako manko izy io. Mila maino ndrisy fanasina so dia mba fandrika indray zao nefa ve olona toy io dia mandriky tena mety mitady ny zana marina angamba izy. To variana be ianao fa ahoana sa afaka nanampy ianao? Mbola mandinika tsara re za fa zao ary voly zany anampy anao fa omeo anany mombamomba le olona. Tena marina ve k'izany? Zao ary aleo rapitso etiko mombamomba azy dia aza matahotra ianao fa rehefa hita io dia omeko valisoa ianao Ianao kosa aza dia misahirana amin'izany re rehefa mionona reo mianaka dia izay no isaorana an'Andriamanitra. Zay zany dia misaotra betsaka anao sahady tia aloha misy frais andehananao mody fa riva be. Ianao kosa izany raha misay dia efa misahirana dia raha pitso ohatr'izao ihany ve zany ilay fotoana? Raha mba mety dia aleo mba rapitso amin'ny 10 ora Sezary fanasina toa mbola tsy nandalo ihany saby tsy nianatra izy androany fa maninona ry mba nahalaza fisainana nandray ny teny rangahy teo iny hoe za mahafantatry olona tadiaviny io mety mpianatra lycée angamba izany dia izy anefa za angamba manana manao aleo aloha moa dia rapitso teo ihany dia iny fa tany ary ny rava tamin'ny dimy ve zany mba ahoana reny fihetsika eo mahita mety ho tesitra ary ve fa tsy teny mety inona koa ny ataony aty mety manao rendez-vous amin'ny sipany kosa angamba iziko. Manaondry inona ny vaovao? Salama tsara ve nareo mianaka? Salama tsara zaka tsisy atahorana ozy ny dokotera. Tsara kosa zany koa dia mahereza mihinana sakafo ara-pahasalamana tsara mba hanome hery anao sy ny zaza ao akibonao. Saotra betsaka ny amin'izay fa angatadalana aloha za fa mbola maika andraso aloha ianao nge no andrasako tsy ny andro-olon-kafa fa ianao ihany no tedaviko aty. Fa zahoana fa tsy azoko tsika neka tsy mpifaninina sao dia ampisolana anao sy ny olontianao zany ka. Tsisy an'izany ka fa zao kia tapaka ny hevitra fa anaiky anambady anao za. Maninona? Orsitenia ajao ny olontianao tiavo izy tsy maninona rehefa aleo zakainay mianaka amin'ny fiainanay Fanasina mampalahelo anahy nge ianao dia naleoko namoy olontiako sy mba marika ny fanajako ny tatako raha azoko tsara zany dia za ihany mampalahelo anao fa tsy ny silako ny haiko zany tsy mba mampalahelo anao. Aza manao an'izany kosa kia vonina ny ity ianareo mianaka zay vonina ny izaka sy isedra ireo sedra eo amin'ny fiainantsika. Tsy hitako intsony izay avaly anao sy teny tapidalaka leza tsy te heritreritra zavatra hafa ankoatra ny hoavin'ny zanako ty Fanasino aleontsika mivady tapaka ny hevitro lasa roasiny dada foana mantsy za efa tsy ampitazomana ny orinasiny intsony mantsiko. Fa maninona kosa izy manao an'izany
dia raha izany indray izany no tsy manaiky dia ahoana ka? Mba mingavy akia. Teny fonokako izy zavatra rehetra nataoko anao naparary anao a. Sy ireny vava nataoko taminareo ireny. Ary mitsangana teo ka dia ndao ody fa mangala-baraka. Tsy afeniko anefa fa tsy te eritreritra anao intsony za. Menatra anao koa e. Fanasina. Voninakizany ity anao a. Aleo mifanao ilay fitiavana tena izy fa tsy leno tereny. Tena marina ve zany? Dia hivady zao tsika. Ianao no lampamifoko e. Ka ho tsaran'Andriamanitra amin'izay teny rehetra nataoko izahay. Misaotra raha havako a. Voniny zany ity anao sy hanajananao sy ny tokantranontsika. Ka andao amin'izay ary ianao aterina mody fa mitebiteby eo dadako. Bonjour ny malalako. Etsy aloha roako fa faly be za mahita anao e. Zany a, fa misy inona? Tena tsy antoka ingaika izy ahitana anao e. Mo mariny. Tena faly be dada raha narehan'izany vaovao zany. Dia tokony ahoana no ndray aman-dreny roa to tamin'ny fikarakarana ny raharantsika e. Zany ve ki? Dia tsy hianatra intsony zany za. Afaka mianatra ianao ka. Fa tonga dia makabaka angamba. Fa amin'ity aloha mijany ianao, mitaiza mipapozy e. Ary andeha ho aiza nzay izany? Afaka manatitra anary aloha ve ianao e? Fa aiza ny alehanao dia aiza ianao ny ateriny? Enoy ary za e. Fa tsy tezitra nefa. Tsy tezitra zany re za malala. Sady le izy ary tsy fantatra koroko. Ka eno tsara ary za fa teneniko anao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Nisy rangazay a. Dia nino an'izany ve ianao? Amin'izao ngeky ka fitapitaka manjaka eto an-tanàna e. Aleo mihitsy ianao ateriko any ahitako an'izany ka. Aleo ianao midinety dia andany manantona azy. Eny ary e, dia arao maso tsara ary a. Mandeha ihany ary fa ataoko andromasy ianao ry malala. Manao ho fanasina. Tonga soa e. Salama tsara fa misaotra anao. Ka inona ary ny vaovao e? Ohatray, fa tsy mandinika tsara ve fanasina e? Andraso anatonako akaiky tsara. Sady misy fa lasa niditra ao amin'ny resto. Tsy napozikotra izao le zanako. Jereo anie, tsy hitako izay mahasamihafa azy amiko. Ese toka, tovariana be ne ianao zany. Fa misy olana nga? Mba lasa fotsiny aky ny fisainako a. Hoe mba hanao ahoana anga mety ho feonako amin'ilay zanako. Tena ohatran'ny nge fanasina sy olazoka io e. Dia ny fitahanao zany. Tena manahirana ilay miaraka amin'ny olona mpandaingaka. Nefa ny raha mifetsika fanasina dia mbola tsy fantany io raha misehiro e. Dia tia ary le izy. Ato anatin'ity valopy ity daholo le sariny sy mombamomba azy. Ka manomboka oviana ianao no afaka anao fikarohana. Na dia zao ary manomboka tsisy olana. Ka sokafy ary le valopy dia dinio aloha e. Fa tsy anarako ve ty e? Andraso aloha jerena amin'ny manaraka. Nianarana koa ane tamboanjo ka be ny voafitaka e. Dry? Fa tsy ny sariko ve ty e? Tena tsy azoko mihitsy. Tena za zany le zanaka ao nitadiavinao. Eny anaka, ianao le zanako. Efa ela no nitady anao saingy izao ianao vao hitako e.
tena tsy napoisiko ny toy ny tantarako. Fa manino ianao zao vao mahalala mitady anahy e? Tena ialako tsindrery fanasina. Ray mpandositra dity ianao e. Tsy mba noeverinao kely akory mahazo ny zanakao. Fanasina, oka aloha e. Aza tonga dia manameloka ohatr'izao ianao e. Nga tsy mba nolazay ny asina ny tantarantsika e. Fa mba afaka manazava amiko ve ianao azafady? Tsy maninona ka. Tamin'ny fotoana niarahako tamin-dreninao dia tsy nisy tiana mihitsy ny ray tampo aminy sy ny ray aman-dreniny fa tapitra nandrokana avokoa. Isaky mitady ny asina any aminy tamin'ireny fotoan'ireny izy anefa no nitoejaza efa ho efa-bolana. Dia tena izay marina voaniona izy mianakareto mampalahelo any mijery azy reto e. Samy tomany dody. Dia ozy manko tamiko ndray andro izay hoe Toka, aleo misara toerantsika fa tsy mety tsonga. fa tsy mety ahoana siria? Dia ho sarahanao amin'ny zanako za zany. Tsy hoe izany. Fa raha mbola miaraka amiko sy eny fa mifandray aminao za dia vononona ianao. Fa inona ny ratsy nataoko e? Tsy andao anareo mianaka izany zana dia hialatra amin'ny NDB-ako aza. Toka, aza manao asany ianao fa tsy mety. Mbola mila mafono mizazo eo any irina any. Aza mataotry izany avaka izany fa tsy maintsy ampafatahako azy ny fisinao. Dia voatery tsy maintsy hisaraka aminareo mianaka izany za. Siria, tandre misoa esorony io menaky ny atsika io Aza mataotry kiba tsy atarako izany ny vatona mpitiavantsika. Tsy esoriko izany io satria tsy manampitany. Andray dada, fa inona hono ny antony mahatonga anareo tsy avela hiaraka intsony? Sa ve ny saranga tsy mitovy? Dia tsy haiko re anaka. Fa ny tena mampalahelo ahy dia lasa nandeha nanambady izy taty aoriana. Dia naleoko nanambady satria lasa niteraka ratrapo tato anatiko ny fahadisom-panantenana. Dada, tena mifona tamin'ilay teny tsy mendrika nataoko taminao teo za. Mamelanao re zahay tsy diso ianao satria tsy nahafantatra. Dado, tena mafy mahazo anahy. Tsy hitako izay ilazana azy aminao. Fa maninona ianao e? Marary nga sa? Tsy hoe marary fa tejaza ry dada. Fa ahoana? Dia iza le lehilahy nahabevokanao? Dada sy ny mpiara-miasa aminy. Fa efa taorara amin'ny zanany za. Fa mbola hifandinika ary zareo. Mpiara-miasa amin'ny dadanao zany nahabevokanao? Dia ahoana zany ry sedy momba amin'ny fiara-miasa? Ahoana amin'ny ahoana moa ry dera fa dia mitoy zany dia aleo manaza tena amin'izay Marina mihitsy ry se zany sady raha tsy nanaiky teo nge zanakelahy ohatr'izay anefa tany an-tany mora. Azoko tsara zany niterena fotsiny tsotro izao le bandy ity ianao. Ie, idarane ry amin'ny tabla pitatsika ry e. Ka maninona raha kopahana saina makety e? Efa iny izy fa taminy e. Nasaiko nanatitra namantsy izy fa natahotra zako. Manaona tompoko? Salama tsara ry sia. Ao mahazo toerana e. Sady manao présentation ihany za Tsy maninona fa alefaso re. Izy rery dada no stenia vinatonao. Dia izy kosa kiriny dada. Io le tena raiko sy hitako hatramin'izay fotoana maro izay. Zao rakizy voalohany indrindra faly mahafantatra ary stenia.
Eny dada, mino anao izay e. Onotro ny fotoana maro tsy mba nandraisako andraikitra taminao ry Fanasina, dia izaho daholo ny antoka ny lany amin'ny rarahanareo roa kely. Ankasitrahanareo ve? Izay sitraka ao dia sitraka ay dada Fanasina, ka aza asiana aibe izany e. Fa izao misy dinika atao izay manko amin'ny lahady dia mahakasika ny rarahanay e, dia manasa anao izay mba ho tonga any. So dia tsy mety rehetra izany aleo rehefa amin'ny rarahanareo mihitsy e. Dada, fa nahoana re e? Tsy maintsy mandeha any fotsiny izao ianao ka, sady fisehoananay koa nery dada amin'io e. Aleo amin'izay aloha atsoina le ramatoiny amin'ny raharanjanany. Allo, Iasina. Allo, manahoana? Fa misy ina toa miantso salasala-potoana be ohatr'izao ianao? Hitanao, isy dinidinika ao atao aty amin'ny lahady izao e, ka ilaina ny fijoroanao. Dinika momba n'inona loatra re izany e? Nga tsy vitanareo any? Zao ary mitony tsara aloha ianao be vokany sy teny zanaka rasety angay Fanasina e, ka iroso amin'ny raharary zareo zao. Andriamanitro, fa efa lasa dala ve? Dia tsy hianatra intsony izany. Ka inona intsony ary ny fianaranao ataony amin'izany e? Zara aza amin'ny fanambady ry zareo, sady izao nge anao fisehoana koa e amin'io. Eny ariko, aleo fa ho avy any ahy e. Aleo aloha iantsony Fanasina zava, tsy afaka mantsika andraranitra aloha zao fa taraka aty tanàna. Allo, manahoana ndry? Salama tsara kia. Kely kredi za dia tsy afaka mivarapatra be fa sao akia. Tena tsy afaka manatrika andraranareo za, fa taraka aty sady tsy maintsy mamita asa aty tanà za mandritry ny 9 bolana. Ka dia mirary soa kia, maharetatra ny farany. Tsy maninona ke fa avy tao tsara ny asa. Raha ny tiako mantsy dia mba hanatrika na dia hoe te-haka fotsiny azako. Tsy mametsiny amin'ny tsy fahatongavandrika izy afa zamana. Fahasahiranana daholo no nahatonga an'izao. Izay ary kia, dia manaova fety sambatra dia mampamangy. Eny kia, dia ndry koa dia ataovy tsara ny asa. Fanasina, dia tena nambady koa ve kindry? Ka nao inona morina eny sady efa be voka tsy afaka mianatra intsony. Tsy aleo manambady, sady manahirana be koa neny manome sharza olona. Dia inona moa izany fa tsodrana zako. Maharetatra amin'ny farany dia ho ambin-jazalahy sy zazavavy ane. Soatra ary neny sady efa reto daholo kory zareoko. Andraso aloha tonga dia anantona Fanasina za. Manahoana neny? Salama tsara sy tinia. Manahoana ny malalako? Bonjour ela. Salama tsara ianao sy ny zaza. Eny kia, savaka. Ndalontsika hiaraka ny dady e. Na andry rehefa lety davininy dia mandeha makazy vetivety no sa? Eny ary, fa tonga dia angatana nga za. Fa nga tsy tianao. Ary andana amin'izay makarery sy tenia. Mbola hifampitady anena nareo rehefa eo e. Izay ary fandeha za monjy ny olona e. Tompoko lasy tompoko vavy, tonga eto izay solotena amin'ny fianakaviana maromaro izay tsy zoviana aminareo mianakavy ny atiny atongavana eto. Aty aminareo misy ny silam-panahy zanakay izay efa nofinofo ny atrinela, ka tonga eto ary za angataka ny ramatoa kely mba ho ravaka ny tokantranony ary mpanjaka vavy neny an-dalana e. Dada, manahoana ianao? Ndo amin'izay fa efa manomboka nefa famoahany e? Manahoana ny zanako?
Arapaina zany fa tonga ny andro malaza e. Saotra ry dada, ao mandro soa dia aza mihafahafa. Toky, fa inona nataonao aty? Anatrika andrara-panambadiany izany andray izy a. Iza ny nampandrehanao? Manahoana daholo tompoko. Izy mivady kely no nampandrehana ka. Azoko ianao ry malalaka tsy avelako tsony a, fa hotazomiko aisa amirery. Hitakiko fa ohatry mangataka fitenena nge dady. Aloha tika atao hoe papa no anarany dia dera ihany ny dada, sa tsy mety ve? Mety ka, fa andao no fahatsontsika. Zao ry zareo a, mba ho fandraisako anjarany amin'ny zanako a, dia mba miangavy ianareo zarainy mba andray an-tanana izay mety ho fandaniana rehetra amin'ny soratra sy ny mariazy, na ny service traiteur, na ny vidin'ny lamba, na ny akanjon'izy roa, na koa ny tomobile izay hanao ny kortezy. Saotra betsaka ary papa, Andriamanitra manakare-pahasoavana ne amalo ny sovitanao ary hitasy tsiminanao hatrany. Dia ho tratranitra ne ianao ry papa, mba hifanatrika zafikelyinao e. Ie, dia tonga vasoa ikotsikaly e. Saotra ry papa. Dia ahoana zany rasedy a? Dia ahoana moa e? Tsara zaniko. Izy ary zany vonina andozelany. Zao zany le hoe mampita fotsiny ka. Zafady e, tsy misy andraikitra tokony raisinay tsony zany amin'io a? Tsisy ka, fa ny fitantanana angamba sisa no andraikitra raisinareo. Zay no nahavita amin'ny mariazinay sy teny. Hatreto aloha dia milamina ny fiainanay roa e. Fa indraindray tiany somary manao toetra tsy zaka kely izany. Ory fanasina. Avy kely any ianao aty fa misy resaka tiako ifanaovana aminao e. Ahoana ry dada? Meno anao za? Zao a. Raha tianao nisy ny filaminana ato an-trano a, dia esory io zaza eo akibonao io. Fa tsy tiako. Dada, fa esorina ahoana e? Za dia efa andray 5 volana ane io e. Ka, tsy esoriko izany a. Indray ny aza tsy manisy olana an'izany. Dia tsy analan'io zany ianao? Ataovy izay ataonao e. Sa mahatsiaro tena manenina ianao dia izay ny antony nanerenao ahy ohatr'izao. Ie, dia mazakary manomboka izao. Antray ry dada e. Tsy rariny kosa e. Aleo tonga eo mivadiko dia hita eo ny atao. Fa izay tsy hifankatiavana mihitsy ve ny tadiavin'ny tena e? Felahako eo fa dia mitena zay. Ary fa manino malala no mitomany? Tsy maninona ka, efa vitaondra mafanjasanao. Tonga ary dia omany ny akanjo anaovako e. Dia endrasy eo amin'ny sombratsika za fa misy resaka ataoko aminao a. Eny ary e, miandry anao a. Zao sheria, tsy tiany dada hono ny mieritreritra anao mitondra an'io zaza io, fa maninona hono raha esorina? Zao a, tsy dada no mitondra ny tokantranontsika ka nerana hanala ny zanako. Dia ny akoho tsy esoriko izany io satria tsy sitrapony io nipetrahany tao, fa vokatry ny fanararaotana ranofina azo ny reniny. Marina izany, sady tsy manan-tsafidy nge io zaza io e. Moa fahotana koa zany manala zaza zany e. Ary mba nanao ahoana ary sheri raha vavika e. Efa tsy anjoko toa zany sy ahitana azy. Zaho koa aty amin'ny tany tsy misy rezo aty. Mbola rahoviana vao tapitra indray volana hijanonana aty.
Hoay e, manintsika raha miala tady dia manofatrano aloha mandrapa? Dia iza indray izany ny anam-piandada raha handeha tsika efa mba nieritreretinao ve izany? Fa ireo mpanampy be da be ireo moa ninona fotsiny? Efa maika mihitsy ny malalaka izany nefa aleo dia tsoroko aminao ny ato anatin'ny saiko e. Aleo isorona io fa io no lasa ampisidrisadrisa amin'ny ato an-tokantrano. Tenia, fa ahoana kay e? Kibo efa ho efa bolana ane io e. Mbola azo esorina ke io a. Fa ny amono ana mihitsy ve ny tadiavinareo e? Fitiavaka anao daholo ke izany fanasina. Tsy fitiavana re zany amiko e. Fa maninona kosa no ataonareo ohatr'izao e? Da rehefa tsy tianao dia alefazifazanako tsy esoriko izany. Silaky ny aiko io. Ka raha ny manala an'io dia aleoko miara-maty aminy satria aiko io. Ohatran'ny marina ihany izany voalaza ny fanasana izany. Dia inona re izany ny atao e? Nefa izay efa nanome toky any dada fa tsy maintsy indresy lahatra amin'ny fanasana. Andraso fa hita io ny hevitra e. Stenia, raha manelingelina anareo mianaka ty tsy manatsininkeliko ty dia aleo izay handeha. Chérie, tena mifona izany. Ao fa tsy anao mandratra ny fona intsony izay. Izany dia ndao amin'izay tsika hisakafo fa miandry dada. Tsy maninona re fa izaho angamba tsy ahinanako. Mazotoanareo mianaka. Tsisy an'izany, fa inona no haninao? Teninao sy dada ny sakafo no hohaniko izao hariva. Ndraso alaiko ary ny sakafontsika e. Inona no entina manala rehefa amin'ny atoandro? Fangatsana ampiasana indray ianao no misakafo androan'ny atoandro. Ka hiaraka hisakafo aminao nge no tiako androany e. Zany, izay entinao zaniko. Fa izao e, mba afaka manome firehona avy ianao fa handeha tsena. Fa ngahy efa lany daholo le nomeko anao iny e. Andao amin'izay ity fa mbola inona ihany atao lawa. Ho avy re dada. Ny lokantsika atoandro ihany kifidiana fa izay fa lasa. Bisous. Bonjour neki malala. Aleoko aloha handeha tsena ka mangina resy ity za. Soko moa lasa nefa izy mba ampiatsena sy mpanao raharaha ato an-trano. Fendray efa mibedesiny dada dia tsy mihaino anahy mihitsy fa izay lazainy dada ihany no arahana. Way marina, papaso tantan. Manahoana nareo mianaka? Salama tsara? Ie, salama tsara fa nareo manahoana? Ary ndeha ho aiza izany? Andeha hamangy anareo ka? Zany, ka andao ary androso an-trano e. Nareo ve ho fokisan-dresaka ty andalana ty fotsiny? Dadanao ngamba no androso fa zany anatitra fotsiny. Mbola maky hamonjy asa manko ko. Dia ahoana izany ry papa? Nefa mba misy resaka tena ilaiko anareo ko. Ka tsy hitako izay ataoko. Izy raha teo mbola maika hiasa. Amory tonton Tojo mba miangavy re. Eny ary mampalahelo anahy koa ianao izany. Fa misy olana sady ary ve ny tokantranony fanasina e? Marina raha tsy lasa miferotraina kely izy. Fa tena mafilo be mihitsy ny an'lary dera. Fa mafilo ahoana ry sea? Fa nga tsy mety manala ilay zaza indray izy? Tena leo be ahy. Le vadiny koa to tsy hita izay tena marina amin'ilay inoko. Ka izy teny eny milaza fa ody ihany izy androany atoandro e, sady sakafo any ihany koa. Ka totofo asa lesy dia tsy tafody a. Dia lazao hoe ilaina rapitso le izy. Na amrony asa vaovao fotsiny dia vita e. Tsotra kely izany. Eto amin'izay ny resaky ndry fa maika andeha ho any am-piasana za e. Mba ampio zary zareo Inona ny ataoko fa
teneny dadany sy teny eo sina ane ilay zaza atao kiboko ty Fa efa mivadika biby koa ve zany? Dia ahoana ozy mivadinao ka? Ina ny ataony eo sady mampiditra izy ny mamoaka. Tsy manaiky an'izany kosa ka. Tsy tokony hitorany amin'ny population ianao ve? Satria tsy ny fikasihan-tanana ihany no atao hoe erisetra fa ny toetra miopampana sy mamoa fady atao amin'ny zaza amam-behivavy. Io sanatria ve ry papa dia ho alaina baraka sahady ny tokantrano keliny vao niorina omaly Ka hoendrasinao hiatra manaina zany ny mahazo anao vao ahalala andray fepetra ianao. Fa nga kosa ry papa tsy mba misy hevitra hafa ankoatr'izay fa na hoe mba teneninareo izy. Sarotra be zany anaka. Na atsoina eny dia izy angamba ny tsara miteny azy. Zany efa mahita ry Fanasina fa mametraka plainte mihitsy ny mety. Zay ve zany no tena hitanareo fa mety? Rehefa hitanao fa tsy zaka tsony dia izay atao. Tsy hoe manory voana anao za fa mba ahafahanao miaro ny tenanao bebe kokoa manko. Saotra betsaka anareo ary. Fa taiza foana ary ianao ry papa sondreo mba niona indray sika mianaka. Tany ho any. Mbola nanangona sy nitady ho anareo 4 menadankely. Dia izao tokoa manana zandry lahy 2 sy vavy 2 ianao fa mbola any Manakara ry zareo. Zany ve? Dia mba mety ho tiana ve izany zandriko izany? Nahoana mihitsy moa tsy ho tianao zareo aza mba maniry mafy ny hoana aminao koa. Ary ohatry misy vahiny ato zany Andrasa aloha jerena dia hita eo ekialaniny eo koa mantsy miseho mafy loka. Hay tonga dada. Ary sy teny? Ranoatra marina. Salama tsara daholo ve? Ratsy zany ve tonga mamangy vanganareo aty Zany fa zao tokoa ary Fanasina. Tena tsy afaka modapika le ry fa misy asa tsy maintsy hostainy any. Hitako ny atao. Aleo aloha ampidina any ireo. Dia na ny ray misaraka na voaka sy tanana mahery dia afaka le zaza. Kay ve efa tonga ato nareo dia mba nanahoana le vadiko tao izay? Tahaka izay any alana le fanody dia hitalala taona nataoniko. Amin'izay taitra be ery vao nahita ny fahatongavako. Tsy azoko. Fa inona no nahatetra azy? Dia inona koa no nataony? Zany ve dia tsy azo ny lahy napiditra lehilahy tao an-trano izy aleo tonga dia tsorina amin'ny marina. Tsy mino an'izany zary dada. Raha nidina amin'ny fanaovanay dia tsy tokony hivadika amiko izany izy. Dia tsy mino anazy zany lahy. Ray ny langy ezaly ty Ka sarotra be ny noka n'izany ry dada. Miopirofo aloha izay Raha ny pirofo indray dia endrasy fa atondroko anse. Ty hito. Io jereo. Andray ry dada. Fa inona koa ary ny antony ampanambadianareo anay olona mpamatiko ohatr'ireny. Aleo za ody mihitsy ry dada. Fa tena manary tampoka be izany lohako izany. Mandehana re. Tandrema ihany fa olona mitondra rano iny Tena tsy naposika ianao ry Fanasina namadika ny fitokisako. Efa nafokonao ianao no olitiako dia naleoko nanaja anao. Nefa izao ny setrany izany fampirafesana. Ahita lehilahy ianao androany. Izay ihany koa ary sy teny iny tsy mbola miditra ny trano zavatra tsy fanao mihitsy anie izao fa misy inona ary dada nefa efa tamin'ny firy ny tonga. Andriamanitra io izay vadiko izay ny andro ty efa amin'ny 10 alina. Fa iza koa ary izany sa ve sy teny nefa ny za tsy naheno fiarany janony andrasy loha jerena ka. Endrasina mandondona ela be eto amintsika zany za vovoaina. Sa mbola nafanan'le ry tena. Midira rehefa za miteniteny foana eo le ry izao koa zany.
Lerianao kolerian'izandray a zany ray la nytany anao an'izany tena vehivavy tsisy fotony tena. Ary nanomboka ofiana koa ianao mamboatra izao e. Andao tonga dia hiakatra any ambony fefanentiko any sakafonao sady manahirana amin'ny dada koa ny kitapanao ka. Tsisy idiranao zany e. Hitaka ianao maika hiala tao amin'ny dada ka tsisy anaovanao ny toetra ratsinao. Toetra ratsy ahoana e? Fa inona ny ratsy nataoko anao e? Zazy dina mitapy a. Kay marina, marary re zay e. Tsisy zavatra mazava amiko mihitsy. Tsy hitanao nga? Iza zany lehilahy nentinao tatratrany zany tamin'ny atoana? Iza? Lazao marina. Tsy azoko. Fa i dada sy ny rahalahy no tonga teto amin'ny atoandro. Dia mbola sahanao ihany hoe mandangy. Ananako prova nge zany e. Atondriaro ny profonao e. Fa marina ny any ny lazaiko. Ese tiary dia mbola mahaiza ihany mamaly a. Iza koa io? Tsy marina io sy tenia. Tsy mbola nanitsakitsaka anao zany a. Marina e. Iza namenao an'ity? Tenao fonta zany olona namena io. Dada. Ah? Dada? Dada ahoana? Zany ve zany ny antondreny fihetsika dada tamin'ny etandro teo ireny? Hitanao? Tratra marina ianao dia tsy nahateny a. Tsarovany eo. Fa fitiavako anao. Fitiavako anao ny fanasina. Tsy alahelo anao nanekeko nanambadiako anao. Tsy tenia. Tsy marina io fa entina ampiadinantsika fotsiny. So eviana fa dada kely dadako faly niaravan'ny tokantrantsika. Ha? Sasy misaina ohatranao. Tsy manana loatra ny angidina ohatranao dady. Ary mbaita rehefa za fampikasikasy eo a. Aza tia anaovana tena marary re zahay e. Andrasy fa atsoko papara-pisitra io teo marina. Tesanao mamatitra ny adalanao. Tena vehivavy tsisy ilaina azy ianao e. Tsy maninona e. Zaho anefa ny teniko aminao a. Mbola tsy vonina ny anitsakitsaka ny tokantranontsika. Aroka ho an'ny fahadisoana fa ireo zorindrindrina efatra ireo no mienso ny tsara n'izay ataontsika mivoaka sy miditra eto. Nina lazainao dia famarinana foana. Eto am-pelantanako marina. Tsy napoiziko. Tena tsy napoiziko e. Satria tratra ny marina. Mahery ianao ka. Saingy tsy ampy kely. Tena zany tatany nampiady anay. Dia noho ny tsy fitiavany an'ity zanako ity tokoa ve? Dia hoe soroko ve zany ianao ilay tsy manatsinikeko? Ka tsy havita an'izany zahay e. Aleo aloha hiantso an'iny akana hevitra. Mba ahoana rehefa nasina amin'izao fahatongavako izao e? Zaho koa nefa tsy afaka mandalo any fa mbola ho any am-piasana. Sa aleo rapito za makany e. Sady mbola vizaka be koa zaka. Dia inona rery ny ataoko a? Tena vaky ny lohako. Zay aniny le mahavoanareo akisy manambady aloha amin'ny fotoana tony. Mbola tianao rendrarendra dia ny zaza ny tereny sorany. Sady miaro latsa ve zany ry neny a? Efitra neny ilaiko taminao fa tsy fandatsany. Kay! Fa maninona tapiko teo ary ahy e? Sanatria ve afaka no nitariko mafy nahazo anaty zanako ity? Sa ho teraka tsy ampy volana ve? Zary neny a? Kay! Maninona? Tena marary aho. Niomanana ana dia andao any amin'ny hopitaly ka tsy fantatra izany. Mba mandry neny ny lambako a. Dia andao fa manefika be ny zany kiboko izany e.
Andraso ary alohany dia anakana taksi vetivety. Saika aloza no seho ry tatira taray kely fotsiny nareo a. Zaho zao vao saika andeha hamangy azy any rapitso, ka izao niditra aty izao izy. Efa mba natsoina ve ny vadiny? Tena gravy akia, fa ho avy eo izy ka. Hainy, ty ary izy kaiko. Manahoana ny nisy rasazy a? Nanahoana izy tao? Manahoana tompoko? Ianao ve no vadiny? Eny rasazy a, fa tsy azo nga le zaza. Anka, soa rehefa avitra soma tsara ilay zaza sy ny reniny a, mba nalako tonga ry zareo. Tsara kosa izany rasazy a, fa aizaka no misy azy fa mba te ahita azy ange za e. Ndao ary fa hoentiko ao ianao e, fa zao ramsi a, mbola mijanona maharitra kely aloha nareo fa mila arahana kaiky ny fahasalaman'izy mianaka. Fa inona koa no ataonao aty? Fa tsy mahafaly anao ary ve mifatongavako aty e? Fangahary miady reto izany. Andraso aloha fa anontaniako tsara fa nasina avy eo. Neny izany no nitondranao taty? Raha tsy tonga tao izy dia mety ho tanteraka ny fandrianareo mianaka. Ay, izany tsy afaka le zaza. Ary inona no mampianana anao? Fa moto andrano tokoa ve izany za e? Aiza ny alalako e? Anontany eo andrasazy. Izany ve mba valy tenao e? Enao nge mivadiko fa tsy ry zareo e? Vadiko avadiko. Vadinao dia nampirafesinao. Malala, tena mbola tsy nampirafy anao aza. Enao ane voaloham-pitiavako e. Ka tsy mahafantatra olon-kafa afa-tsy ianao za. Fa misy inona rakizy a? Manala-baraka ny tapatapanareo e. Ka tsy mila ny vehivavy mpamitaka io zary neny a. Dia izao koa, ampiomany lehilahy ny amoaka azy tato fa za tsy mahavita. Rakizy a, aza dia mifanohitra izao moa e. Tena lelafiko ny faladianareo e. Izao ry neny a, raha tsy ny zanako eo tsy nisy ny olana. Sady ampahafantariko anao koa ry neny a, fa tsy zanako io entiny ao an-kibony io. Stenia, oka aloha e. Andraso aloha aza. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ilay sivy rary. Fa tena tsotry ny vadindry iny. Fa teneno anahy marina. Neny a, fampandainga ve izany fieritreretanao anahy e? Reny efa voalazako taminareo reny marina. Raha olona malefa koatrin'iny na vita mivadika aminao a, dia mevera tena. Mihitsy afa nanao zavatra indry io a. Dia mody izany natsoina voalohany ho fahanandalitra. Ndry neny, tena sy napoiziko. Zazan'ilay olona mora ho sora-potaka. Mandiso anahy amin'ny zavatra tsy nataoko ny olon-drehetra. Inona tsony moa izany ny amiko? Way, papa sisa mifanantenako. Sao ry fanasina. Andeha ody afa soa lazain'ny olona fa miray tsy kombakomba aminao aty. Neny a, neny, sandreny izany a. Inona ataony taranany dia eo foana izy. Fa ianao kosa indray a, matikena maso manodidina dia nanary azy tamin'ny atalany fa tsy mba nananatra azy. Tsy nandao ny menaky ny hain'izany iny kidonana iny kiatra. Izao ataovy an-tsaindy tsara. Fa ny andry, adalàna ny nina natao. Ny olana ny dia izao e, tsy mba hafelanareo rehetra manazava. Fa samy mihaino feon-dakiloha sy tokana daholo nareo. Dia aleo toy papa dia miseho ny tena marina. Iza koa nefa malala e. Mody hoe papa nefa ny zavatra hafa nao ambadika. Neny, ianao izay reniko niteraka ve no mahavita mampifamototra anahy amin'iraiko. Sao dia mba tsy rariny e. Aleoko tsy manandreny toy izay ohatr'izao. Mandeha any ianao dia aza miverina ity intsony. Atao hoe efa maty ny zanakao. Vahina izao tabataba sy ranomasinareo mianaka ato izao e. Dia tsara vela tsy daholo aky ny olona ry sarika. Tsy vadina tena ina, tsy reny niteraka. Mavy mahazo anahy, fa manina ary izany tsy maty e. Zao aky fanasina, matoa avitra tsara nareo mianaka kely a, dia mbola tsy manana anjara ho faty nareo. Ary mba fantatra moa ry taty, fa olona marary io.
tokony tambadambazanareo fa tsy hanaovanareo teny mandratra ohatr'ireny, any ka lasa mamoy fo eo amin'ny fiainana. Inona koa le sy tia mampiazakazaka ny lahy? Fa misy inona? Miomana anareo fa andesika zao dia zao e. Fa ahoana e? Fa misy inona hoa? Any an-dalana amin'ny fanazava fa miomana dia andao. Ka any tonga dia mandeha fa za niditra any e. Aingana lesy a. Tsy fantatra ny izy mahazo azy ihany e. Ary mba hoety moramora le sy tia fiara. So hanao accident ty a. Dia inona amin'izay le izy? Ka ifanasina nge ho niditra hopitaly tamin'ny maraina ka tsy haiko. Ha? Maty ary zanako. Fa naninona? Tongotsika e. Mandraso fa tiany ny reniny dia aleo anontaniana. Zao ny teniko andria, namantsika efa mifandray tompo rahavavy mihitsy aza. Ka noho izany, tsy afaka anary na anadino andry izany. Raha tsisy andry koa za, efa saika maty e. Afloatra kimy ampitondrany zao tontolo zao anahy. Satria fatany fa kely somary efa za dia nanaparany heriny. Fatany mantsy fa tsy ahatohatra azy a. Ena tia tena kizy a. Okizay aky a, dia mahireza foana e, dia atao izay mahasalama. Zanako, manahoana ianao sy ny zaza ho an'ny kibonao? Papa, saiko maty izay mianaka. Fensobatra loatra ny fiainany. Aza manao an'izany aloha ianao e. Sy asalama aloha everina. Tena mampalahelo anahy izy mianaka. Ty izany no tena dada mifanasina. Ary toa mivaly mainty tapoka be teo ilay rangahy. Ary tena mety tsy misy areti-po izany izy ty raha azoko tsara. Rasazy a, mba harao maso tsara re ty zanako ty a. Aza matahotra re ianao e. Tsy hanao atsirambina ny rahavavy kio za, namako be mantsy izy io. Dia misaotra dia mimelory se a. Papa fa zao re a. Mba ity ny fivoahako aty fa tsisy miraharaha daholo ny rehetra. Aza matahotra any amin'izany ianao e. Rehefa sitrana ianao a, dia mila ny fifampiresahana zao zavatra zao. Dia ary ny sakafo ka ahoana ary papa? Za nefa tsisy miraharaha tsony e. Aza manany amin'izany akindry a. Za vonina ny atoko azy. So dia manahirana re zany a. Aleo fa ezaka za sy le rahalahiko ifandamina any amin'ny fanaterana ny sakafony. Tsy olana zany ka, iza moa ny fanampy raha tsy tsika samy tsika e. Ifanampiana daholo ny fiainana fa tsisy olona mahavita tena samy rery zany, ka aza mihafahafa mihitsy e. Tena tsy maninona zany ka? Tsy maninona re a, raha vavy kanefa nasiny e. Tsy mba manana namana afa-tsisy za. Sady tsisy mahavita ny vitan'io tamiko e, sy ny sahirana tamiko afa-tsisy ihany. Ka dia mametraka fitokisana aminao zany aho e. Dia aza mihafahafa koa raha misy ilaina fa samy zanako daholo zany nareo. Dia mbola ody any an-tranonareo ve zany ry rehefa mivoaka ato ry fanasina? Nahoana mihitsy boky izany tsy ody a. Hamonjy ny tokantranoko ako. Izay aneka mbola tsy nanao divorce e. Tiandry loatra aky mivadindry iny a. Nefa za mahita fa ny tsy miverina amintsony no mety amindry. Efa tsisy fitiavanao matoa tsy tonga ny eloelo taty izy. Zany ve kiny marina? Tsy mino an'izany aky za. Mety mbola tezitra ny amin'ny fampedinany fotsiny angamba izy. Manahoana rakizy a? Ay, efa matanjaka kosa. Manahoana dada mifanasina? Ie, efa ody androany ary izy koa. Tsara kosa zaniko. Dia efa ao zany ny faktura sa? Mbola miandry kely ny dokotera lehibe fa misy vizity tsy maintsy ataon'ny fanasina. Dia rehefa après-midi sika izay vao mody. Eny ary. Dia zao ry fanasina, mody any amiko aloha ianao anio fa misy resaka ifanaovantsika. Eny ary, dia tsy maintsy mody za rapitso a.
Efa afa-bizaka ve? Endry papa, fa lasa ho any saiko hoe mety mba mieritreritra anà ve izay neny sy dada sy teny isin'ny dadany. Fa malailaon'ny zareo ve ianao e? Efa reny nanaovany ianao saika nialatra amin'ny ainao mbola inona ihany. Tsy ilaiko tsony ianao mody ihany fa mety mbola hitady hevitra ny amelezany ireo. Ka vitan'izany ve izy ry dada? Zao fotsiny e. Raha nisy tena fitiavana ianao dia tokony tsy nikasy tanana mahery ohatr'izao izy. Sady ny zavatra rehetra ao atokantranonao koa tsisy tsy vita amin'ny fampiresahana izany. Marina tokoa izany. Reny zavatra nisy tao an-trano ireny aza tsisy fanazavana akory. Dia inona izany ny ataoko ry papa? Manaovy ianao fitoriana e. Dia tsy maintsy ampifanatrehana nareo mivady. Dia anjaranareo avy eo manapa-kevitra. Saotra betsaka ry papa. Sao fa mbola tenao nanory lalana anà. Tsy hisy fisaorana re izany Sady raha misy fitiavana n'io silakinenao io tokony no avy eo amin'izay mimpanjininao. Zaza ray ve dia tsy ho vita e? Marina izany ry papa. Dia tena marina za fa tsy mitsinjo ny zanako. Vitako ny zanako e. Tsy hitarainako amin'iza na amin'iza tsony. Tsy hoe manolo baty mafana anao za fa mampalahelo anay ianao raha toa ka ny tsy fitiavandry zareo an'io zaza io no anaovany toetra tsy zaka sy amonony ianao. Ivirina fefatiany izy dia izay natonga anay nakaty. Fangahanareo izany tsy mba namangy azy teny e. Ka zaza anie no asany tamin'izay rehefa vonihitra teny iny e. Izay no mahavehivavy tsy vanina azy e. Reniny aza ro asiny. Dia ono iza izany namoaka azy tany amin'ny hopitaly tany? Iza moa raha tsy ny lelahany e. Ny natonga ny olanay tato anie dia nifampidira lehilahy hafa tato e. Dia tena tsy hisenatra sy tahotra tsony ve izany? Iny tena manala-pahaka ny ray aman-dreny mihitsy marina. Hay ve tsy fantatrareo izany e? Ie. Sady ny tena loza ngery dada sy neny dia izao e. Dadanay mihitsy no nahatratra azy. Tena efa tsy manisy asina nireto nahitany masoandro tsony izany ty alan'iny aleo angeo tonga mitsolopoleopo eo iny fa tonga dia ataoko amin'ny fanaovana azy. Dia asakasaka ry zareo fa za tsy mila nintsony ampy an'azy sady matoa izy tsy malala mody sy tsy niantso anatany amin'ny hopitaly dia mavita azy izany lehilaniko. Tena menatra anareo mianaka reto tsy hitanay izay atao mariny. Sady tsoroka aminareo loha e. Fa tamin'izy niritona nodiny dia niverina tao izany maraina efa tsy tao amin'ny sombra tsony izy dia lasa nody. Izany ve tsy midika fa efa misy olona mavita azy any e. Ka maninona moa izany raha anontaniany toko fa sao dia nalainy any aminy? Iny aza tsy mahafantatra hoe niditra hopitaly koa izy. Fa manino ny papa e? Tao mivaly mainty be ry. Fanga ianao marary. Tsy maninona ka. Fa mandeha irery aloha ianao androany na tsy hoy sarika namanao. Papa, marary ianao fa tsy te hilaza amiko e? Mandehana rehefa tsy maninona izany Eny ary e. Lasa vetivety aloha za. Tena tsy forma mihitsy papa io. Be maninona ary izy no tsy mitarainy e. Sa tsy te ampitebiteby anà ve? Andraso aloha hiantso any sariko za mba ataoko namana raha tsy any ampiasana indray iny. Iza koa ary izany toa miantso anelanela-potoana be ry. Ay ve fa nasiny fa misy inona ary? Allô, bonjour Sarika. Bonjour Akia, fa inona ny vaovao? Misy Akia matoa miantso fa mba afaka miona vetivety ve tsika roa izao? Za ary mbola tia ampiasanako. Fa aleo rehefa avy eo za mantsy mbola niasa alina dia efa hirava izao. Dia aiza izany ny indrasako indry? Za mantsy efa niala tany an-trano.
Veriko fa adinindry za marina. Fa ngai felabe mihitsy tsy adiniko izany kendry raha tsy hoe tratran'ireto orodasy nga za. Aiza kosa e. Zaho aky no nitadiavako andria mba afaka miaraka amiko vendry. Fa i papa mantsy tsy afaka miaraka tamiko fa ohatra ny forma mantsy ny fahitako azy nefa ngekizy tsy mety milaza izay mahazo anazy e. Ka mba tsy tia piasa saina ndry kosa ny ekizy ndry kosa zany sady andahoary andeha fa sotratra hariva ty e. Fa zaho aky mba ampio za fa hanao an'ilay fitarainana. Ay, ka maninona raha manatona ny ONG Mada Juris Clinique aloha e mba maka hevitra any. Fa ngako moa zany ONG zany manampy vehivavy anjediny hirsetraka fa nga tsy hoe olana ara-tany ihany. Ye, manao ny olana ara-piarahamonina ihany koa izy ka dia mandehana aloha maka hevitra any e. Sotra betsaka rakiry sarika fa tena namana sady rahavavy tokoa ndria. Zary papa, nanahoana ianao izay? Tsy maninona ka. Fa nanahoana ny nalehanao tany? Lamina ka, tsisy atahorana, fa mba lazao mory papa ny marina. Marary ianao e? Fa ahoana? Nga marary ny fahitanao anahy? Tsy tianao izay mampalahelo anao ahy. Tsapako marary aho fa aleo aloha tsy lazaina. Manafina mihitsy papa. Andraso fa anontaniako an'ny tonton rehefa tonga izy. Alolo mba hivoaboaka kely any velany any fa tena mangina be rereto. Papa sy tonton koa tia mbola tsy tonga nefa milaza fa mba vetivety. Fa ny tena mahalasa ny saiko dia tia izaho efa ho akaiko teraka mbola tsy mahazo nono ihany. Sa ve amin'izaho ilay tsy dia mahasakafo mahatonga an'izany e? Alolo anontaniana ny sarika rehefa mihaona izay ka. Raha tsy diso za dia tia ilay rasazana mahafanasina. Aleo aloha ny anantonana dia anontaniana. Manahoana rasazy a? Izaho koa ty. Tadidiko. Manahoana ramose salama tsara ve? Misy ilainao anahy sa inona nataoko anao? Ie, mba saika anontany anao mihitsy zako. Hoe hitanao ve misy mifanasina fa tamin'izy ilay nitory namako nitako faraniko. Nefa za dia tena malahelo azy mafy. Sady mba hifona amiko koa zay e. Dia hoe amin'izay ve ho tsoahana amin'ny fitoriana? Fa na za koa zany ramose tsy mahita misy azy e. Na ny indray aman-dreny ary zange mba manontany azy fa izy tsy mandalo any mihitsiko. Zany fa ina ro mahatonga azy manao an'izany e? Sa zany tokoa ny hoe ray aman-dreny tsy mahafo zanaka fa ny zanaka no mahafo ray aman-dreny? Marina zany e. Fa na zany aza tokony mba handinika izy. Aza milazalaza mifanasina izay mahazo anahy aloha nareo Fa inona ny antony e? Izy aza manontaniana foana ny momba nareoko. Aleo tenenina anazy ihany fa raha maninona eo ny nareo ka zany mahita loza e. Zay mety ary se atao nefa ny za tsy te hanao izay hampiasa saina be loatra azy e. So mantsy dia ho teraka tsy ampy volana eo iny. Zay vao hanenina tongotra matanana eo tsika. Tsisy an'izany se ny fieritreretana izao mahazo an'se tsy tenenitsika azy izao no mety hateraka azy tsy ampy volana. Antsoy ary izy dia teneno e. Fanasinao? Ho avy ô, ahoana tompoko? Zao kia. Nataoko ihany ny tsy hiteny fa tsy maintsy teneniko izy ankehitriny satria tsy voafiny intsony ilay izy fa tao miamiomby ihany. Fa misy ina ary tonton tonga tela zao fa aza be safary teny eo Zao re anaka, marary ary efa hatry ny ela fa tsy voazao. Tamin'izaho mbola tany Manakary. Zany ve?
Fa dia maninona rao zao vao miteny an'izany? Ka no heverinay fa tsy hetsika mihitsy izy. Oay, ary fa maninona ianao ry papa? Ndreo rehetra za tena sepitra be zany. Andriamanitra, fa maninona papa ry taontaon? Tena mihetsika be indray ny aretiny marina. Manina entana dia ndaontsika ho any amin'ny hopitaly fa tsy lasa intsony tia. Nanao ahoana papa? Tsy naninona very taontaon? Kalma kifa tsy maninona izy a. Efa nahazo fitsaboana izy dia tsy atahorana intsony, fa tonio ny fo dia atanjao ny saina ary mahireza ny vavaka. Eny taontaon, tena malahelo amin'ny papa za. Izy ty sa mba andrekinako nefa mampanahy ako. Aza manahy fa raha mbola eto za taontaon andria, dia tsy jery fotsiny ianareo mianaka izany za. Midira ao amin'ny papa amin'izay ndry fa tadiaviny. Fa efa mahazo miresaka nga? Andraso vetivety ary aloha zahay e. Le raiko. Efa atratra kely, tsy manantena mbola iainany a. Tompo, ampio izy fa mbola mafy ny adinay. Tsy hafeniko aminao aloha ry fanasina. Fa very toko tanteraka za. Efa tsy haharitra intsony ngamba zoky. Fanasina, rehefa tonga any an-trano ianao dia jereo ao anaty armoara ao fa misy boky ao. Dia hoento anao fa anao dia alaminy ny fiainanao fa za efa tsy haharitra intsony mahireza izany zanako izany. Tsiry papa, azy ilozanao ahy e. Oay, ary taona kipo moramora amin'ny masony. Papa, azy ilozanao ry ahy e. Papa, tsy rariny zao e. Fa ino zao tabadaba zao ry fanasina? Ary ino ty ataonao? Oay, ny zokiko marina. Andray lesy. Mahirezaka ry fanasina. Tombon-dalana ny azy. Ndaontsika antsony dokotera dia karakaraina izy dia hoditsika. Nawary, papa, tenilozanao sahady feza. Tsara eno ny fandevenana amin'ny papa. Tena mahatsiaro tena kivy tanteraka za zany. Hiatrika amin'ny fiterahako indray zany. Soa aloha fa mbola eto taontaontotsy mba afaka hifanampy amiko e. Mafy ny fiainako saingy tsy ampitanondrika anazy fa hitraka foana mba hiatrehako ny hoavin'ity menaka ny aiko ity. Mafy tamiko izany hoe volana vitsy mba niara-ndriare sy ny faly tamin'ilay raiko dia lozany sahady ny ovarao mainty tapoka teo indray le mba zavana sy avaliana kely ny sosotra teny amin'ny tavako e. Fanasina, ino ty mahazo anao? Lasa nionjan-dranomasina any dia aza mitsomantso moa fa lasa neka tsy verina intsony. No avy amin'izay banjinina. Satria ry taontaon, mba mandinika an'ilay fotoana fikely ny rahanay mianaka rezahy dia toa hitako fa ny setra iny onjamody ny tompo miadana ny fa mahery fitotony iny ny fiainanay ary dia navaliny any. Tsy nahay ny sedra ilay onja mahery ny fiainana zahay e. Okizay rea, tsangana amin'izay teo dia ndao andeha. Ao fa taontaon indray no hanampy anao amakivaky an'ilay onjam-piainana namono ny fanantenanao. Ary mbola izy ihany no amelona indray ny fanantenanao.
Mahafatifaty kely ery izy da zany. Aza-paina kely men'Andriamanitra ny dimy sy fara. Félicitations ry Fanasina, sady kambana mianadahy. Satria ry tonton Sarika dia manarany dianay e. Dia manao ahoana ny nono? Tsisy mihitsy zany. Zahay mihitsy ankizaon'ny olana. Jaly be ilay zanako. Raha mba teo zao papa. Mahereza kia. Efa io tonton solondrifa inona ary ty. Sady en plus efa nahazo solony roa ankoatra ny tonton ndry. Nde aka ny sakafon'izy dalo za fa tokony efa hinana ry zareo e. Eny are, dia iza natao anaran'izy mianadahy? Ny fiantso azy ry tonton aleo atao hoe tokony aina lehilahy dia Fanasiny aina ilay vavy a. Satria tsy tiavako azy ireo no tsy naminoko azy fa mahatoky za fa masina ny aina ary sarobidy amin'ny olombelona ka tsy tokony sembasembana. Lehibe sady reto izy mianadahy kely a. Sotra ny tonton aloha za tamin'ny fanampiany anay e. Dia makasitraka ny ONG Mada Juris Clinique koa tamin'ny fanondroana lalana raha tsy teo izy a. Dia mety niara-mitsindrazy azy lena teny foana. Sofa teo izy mba nanoro anahy. Mba nifohanako nahafahako niady tamin'ny herisetra nahazo anahy. Ry Fanasina, aiza nareo e? Ay tongo tonton, aty any re zay a. Ary aiza izy da? Matory ao anefitra ao zareo fa vizakavy lalao. Ay ve, reto ary aloha aprinao e. Dia tiana ianao? Way, saotra ry tonton a. Tena misahirana be aminay ianao a. Fa iza no natao hisahirana aminareo raha tsy za e. Za nge ny solondrainao e. Dia mba manao izay ho afaka za. Merci beaucoup tonton a. Tena tsy hitako intsony izay anehoko ny fisaorana sy ny fitiavanao. Dia sy nanampy anay loatra ianao e. Rehefa mahay mifanady tsika dia ampy izay. Fa zao ahy e. Ny siraka ao ampanaovy lehibe anay anany amin'ny faritra atsimo dia nareo rery aloha no mijanona eto mandritry ny fotoana lavalava andehanako a. Nefa na zany aza manahy fa tonga mamangivangy anareo eto foana za. Dia izay telo mianaka rery izany no mijanona ato. Mba hitadiavy namana re izay ry tonton fa ny tanàna nefa tsy milamina intsony e. Ao rehefa hisarika ny olona mba atokisako afaka miaraka aminareo eto a. Mety aminao ve? Tsy maninona mihitsy ka. Fa zany hoe amin'ny alina ve zany izy maka ty? Mba mamangivangy anareo matetika ty fotsiny fa aiza no deo zany e. Malaelo anjanako aza ny zary dera. Mba manahoana re izay ihany? Ny anao koa, olona efa maditra ireny mbola alailovana ihany. Rehefa tsy miraranao izy a, dia efa tsisy ilainy anao intsony zaniko. Zany ve dia tsy azonao e? Ka tamin'izy teraka ne mba nahenoko vaovao farany. Dia efa 3 taona ty aoriana izao. Sady tsy hitako intsony izy ny tsy mba nahenonona feo intsony. Tsy efa 3 taona tokoa moa izay ilay zanany aniny e? Manahoana nareo aty e? Inona ny vaovao? Dia ahoana ry se a? Sao mba manampy any asina zao e? Ary manao ahoana ny any amin'ny areo any? Eno a? Salama tsara daholo ny any. Sady elaela ianao vao hita indray. Fa taiza foana e? Teo foana re za fa mbola nisy zavatra kely nahirana anahy. Fa ohatrana tsikaritra amin'ny Fanasina nandita aty zaho maly, dia mba saika hitady azy. Fanasina? Tsisy an'izany toa ka. Sa ve tonga izy rainy a? Za izay felabe ny tsy niona taminy intsoniko. Fa tsy Fanasina ve ty e? To lasa niova be. Ary lasa aiza le zaza? Aleo aloha mody arabaina. Manao ny madama? Way, sy teny manahoana ianao? Fa mbola inona ihany e? Salama tsara re fa malahelo anao e. Malahelo anahy? Fa inona ny antony? Tsika neka tsy mpifanino intsony e.
Tsy hitako sy antony alelovanao anahy. Ianao aneny napiditra ny divorce za mba saika anao zay ampieritreritranao fotsiny kay Fa sao dia neverinao fahadala zany hoe ampieritreretiny. tsy niteny an'izange za ary mba lasaiza le zaza fa toy ianao rery no hitako eto Ataonao inona ny zanako e? Tsy nesoriko izy ary zaza tomady salama tsara. Raha izay no tianao fantatra dia ataovy tonga tsara ny ampotsofon'ny dadanareo fa efa lehibe hono hoe ny zanantsika. fa nasina ndraso loha Inona e? Lehibe anao za? Miandrana koa ny zanako fa mba ianao e? eo aloha ny akia reto misy zavatra hoeto any ho an'le zaza Hoento omeo ny zanakao fa sao dia tsy manana izy. Sady ny akoho ny zanako tsy tambazaniko amin'olona izany na angatahako amin'olona fa vitako ny ahy. dia ataoko inona ary zany reto zange mbola tsy manana zanaka hoeto moa reto Feno ve mahazo teny gasy sa tsy mahazo e? Zaho rehefa tsy hitanao izay hanaovana azy dia omeo ny tsy manana na ary io. Fa ny zanako tsy omeko zavatra avy aminareo izany. fa dia nahoana loatra kia Raha tena nisy fitiavana azy dia tokony tsy nanery andreniny anala sy nanao eritreritra taminy mihitsy. Ry aina, fa lasa izy ho ahy ineny. Tsy haiko fa misy ilay lahazy nga. Eve efa tonga ato nareo mianadahy e. Ie, fa mbola nandeha taizy neny. Nelahy koa lesy, fa nganiny amin'ilay zazakely no atao andromaso e. Tsy hoe zany fa tsy manana neny afa-tsy neny izay dahy e. Nareo mianadahy koa zany, fa inona ny ilainareo anahy e? Misy lesona tsy hay anga sa inona manahirana anareo? Tsy zany ary neny fa misy resaka kely mba saika ifanaovanay aminao Kay zary neny le loka tonga dia karakaraiko sady ny andro koa ty efa mihatandrianiko. Tsisy miala eo Rehefa vita ny resaka dia mifanampitsika. Ka entara ny resaka sy mifanontanianareo e. Neny menana velo neny fa mbola aiza ho ahy dady tohinao rery matsy hatramin'izay no nitaizanay sy nikolokolo anay mianadahy etiko. Sady raha tambola kely izay no nanontany anao dia ozy ianao hoe aleo rehefa lehibe. Ka miny zay nefa efa fotoana amin'izao Ka ianao ary zay e. Sady za koa tsy mba manana eritreritra nafina aminareo ny tantaranareo izany. Fa hitantara araka izay zava-misy sady nareo efa 12 taona ka mino fa efa fotoana nanareo marina izao. Ka zaho ary izy mianadahy. Fony za mbola 12 taona no bevoka anareo dia indray keliko sy ny dada mivadiko no nanararoatra amin'ny fahalemeko. Forsendry zareo ary nambara no faty raha mitantara an'izany amin'eny. Fa rehefa natao ny fanadihadiana dia ny dada mivadiko ny tena rainareo. Dia izay raka izy mitantaratsika telo mianaka. Antsary neny, dia sopatry dadanao zany na tonga amin'ny fisiana mianadahy. Tena mampalahelo ianao ry neny nefa na izany aza dia misaotra anao era-poseratsaina izay tamin'ny fiadianao rery nitaizanay fa tsy nanaiky namono ny ainay ianao. Ory aina sy ny aina sy lakinayko anie nareo e. Aleoko mamoy mitokantranoko toy izay mamoy anareo. Nareo mianadahy eny natao basy itifirana anay e. Kinanjo dispaika izy fa kay basy nanavitra anahy. Fa basy nanavitra hoana ary nefa fa tsy azoko Ka basy nentina namitehana amin'ny fiainako sy ny tokantranoko kanefa tsy izany e. Fa nareo no nanavitra sy nanafaka natao anatin'ny famoizam-polalina. Fa inona ry sy teny ity manjo any lahy? Tô manjo rehetra be ohatry ny akovo amin'ny barika. Tsy tany ampiasana, tsy aty an-trano. Tsy manina re zary dada. Fa nisy adosoana lehibe nataoko dia tena latsa-panenena izany kehitriny. Fa misy inona alitya? Ngay alahy nandona olona sa namono olona? Dia aiza nasiany lahazy e? Nandona azy za ary tsy nahavo azy. Dia namono azy ka saingy tsy maty e. Asa raha iza mitsika mianaka no anangarany voalohany. Fa le ty ve ny tapo zay fa tena lasa dala mihitsy e.
Sa lolo vokatra ny nampijalilina tany? Tsy ary dada, olombelona no famandra. Ary tsika mianaka no niarana ampijaly azy. Tsika mianaka ahoana tia? Mitenena lahy tsara avatsy. Sa efa lasa daly tia lahy? Tsy ary dada, tsy adala velively ny tenako. Tsy te hirika an'izany ndraiko izany a. Nahita an'izany ary ve za tsy ho vonoiny? Mbola tany ekipa izay dia efa saika ny vonoiny. Fa raha irasazy dokotera ny karakaranay dia omeko valisoa tiako ho hita. Tsy nieritreretindry izany ny anjara lovandry. Fa inona ny eritreretandriany neny? Ary ny atsembohan'ny tavany sy ny ranomasiny latsaka teo amin'ny tany. Takiko ny anaka, misy vidiny reniko. Manandanja ny any reniko. Ka mandehana re raha hiady an'izany any, fa za tanora voninkiary. Fa tsy antehatra amin'izay lovany any. Sady sao koa dia manarazo ny toetra ratsiny. Kare zay ry izy mianadahy marina. Sao dia nareo indray ny hiady eo. Ka tsy manaiky an'izany zary neny. Olon'olom-pona nga ianao. Sady izay tany tsy miady, fa hevitra no ampediana. Tsy azoko mihitsy radera izay manjohan'le zanako io lasa miteniteny foana rery zany le ry. Lasa saina. Ary tsy mba hoe voaingana fa efa ela mihitsy angambe amataonany any. Fa inona ry se ny antony a? Sa ve be loatra ny asany? Tsy zany ry se a. Fa nanontany azy dia lazay fa namono olona hono izy fa tsy nafaty. Dia za tsy le ry hono nanangarany eo. Tsy nahafaty ahoana dia anangarany. Efa lasa dala koa angany anareo. Toe mezalla fotsiny tia. Raha elany eny miaina an'izany fahorianjanako izany dia efa tena miderolona mihitsy. Zaza vao 4 taona vele sy dia derolona sahady a. Ary sao dia mba lisa mpikiky tolapaty miafiny io ary ka lolo vokatra ny voakiky lisany dia tany manangatra. Aloha tany amin'ny ONG Mataziris klinika za sady izay koa mahatsara le mpikamanao mba azoko daholo ny toro lalana momba ny lovanay mianadahy. Fa ny olana zao dia misy an'le dada tsy vaniny ny tsy hitako. Andraso rangafa hitako ny hevitra. Hisava ny dosie aneny za raha riva. Ao ve dia tsisy ny adresiny? Ny aina fa mbola taiza lahy. Tininiko tsara amin'iny landro fa lava tongotra. Dia inona ny tombontsoa andrio amin'izany? Za aky mbola tany amin'ny birao a. Nisy devoara tsy haiko dia tsy maintsy nijereko aloha. Ve? Dia ao aza mba apeo aloha hikarakara fa efa tamy any izay neny. Iainao? Ao aky mba atao virery aloha fa za mbola hamita devoara izay tsy vitako. Zany Oay kosa tia tena be. Ieny ary tsy tia tena zany akiza ary bavy a. Ao fa ataoko daholo ny raharaha rehetra raha rive dia indrindray mba manao revisionko. Ary ahy zary dia ho very maina fotsiny ve zany nezaka nataoko? Neny angamba izay efa ho tongako. Aile, ary inony ty? Grosy ony. Ary ty? Ty koka izany le fisaraha-panambadiana neny sy dada. Mazava izany. Raha riva ihany dia hitady Allah. Ary aleo amin'izay reto ampirinina fa sao dia tratra ny neny eo ko ho be teo. Tsy,
Arezana nadandrino ianao rery no atao trano? Ka ve neny taitra be za mbola namita devoiratra izy tonga soa neny efa ela nga ianao ny tonga vao zao fa ahoana misy ilainao ananga neny io zay hoe mbola miverina androany ariva miroa dia mba afaka manampy fireanavy ianao fa tsy ampy mantsiko anomboka indray ianao tsika ane zao ka tsy manam-bola mihitsy afa ny taminy hoe mbola nampiny taontaon-toziko tsy maninona ary ao fa ezaka ho tonga any za sady mba mila mibatatra koa lesy elany io any lehilahy antehiranay sy neny tonga ty marina dia inona re no ataoky aiza ho aiza ity ary misy an'le ray mpandositra didy iny atao fa hitan'izany hoe bandy zany elahy manomboka androany tiany le trano fahitako so ihany aloha fa efa maty-paika daholo ny tetika rehetra aleo raha ngah mody manao oty iza koa ary zany ndraso aloha jerena manahoana tompoko manahoana ry se inona no azoko anampinanao tsy hoe zany rery tompoko fa misy olona nandefa taty toa hoe tady piasa ononareo marina mihitsy zany ka mandrosoa aloha nanaikitra ny trondro le aza dia iza re no lazaiko fa hoe nandefa na taty fa piasa dia daviny ainge ka comptable fa tsy piasa trano dais mety amiko tsara zany raha misea koa aty an-trano ianao no mitady fa tsy any am-piasany ka le nenitoako mipetraka etsy atsimindalana mpivarotra mofetsy nge no laza tamiko an'izany ay ve dia tena mahavita nyo asa io hatrany farany velony se mbola mianatra aloha za fa vao eo andalam-pamitana azy ka ay ka miverena raha-pitso maraina ary dia tongavany amin'ny bureau fa DG-any ihany no mandray anareo marina raha tsy misy itovizany be tabe amin'ny tata le zalahy teo iny raha tambola tanora angamba izy tena tsy misy valaka mihitsy ary to taitra maraina be fa mba ho aizy zatonareo misy alehako ka fa mba avitaloha ny sakafo fa za no adosy vetivety mama masaka sakafo aloha indray ny zanako fa ngah moa zany dia taraiko foana ry sakafo isan'andro roneny ianao koa zany zany ka fa mba niova ty mahazatra indray ny zanako ka dia mba olona azo antoka tsara ve zany sa sao dia santo-kendrika ivelany fotsiny ray raha ny fahitako anazy aloha dia olona azo antokako sy matotra tsara ary mety tsy andisy fanantenana mihitsy ka rehefa hitanse moa zany fa mahasoa sy mampandroso an'ity orinasantsika ity tsy maninona ka noho ny efa atokisaka azy dia nasaiko verina izy androany iresaka aminao tsy maninona ry se zany fa ho hitako eo na oke na tsy oke izay mihitsy no tokony ataontsika ary andeha ho aiza vao maraina indray no zandry ny aina tsy mianatra izay roneny androany fa misy namako izay nanafatra anahy mba hanao zavatra kely any aminy ony dia maninona izao ianao vao miteny an'izany amin'izay miandry any taniana ka zavatra tsy napoziko ny le izy fa nafarany tamin'ny alina dia efa miteny ary za zay sao dia manaonao foana any ka zany fa nanalainga atao trano ato tsisy an'izany roneny aleo aloha za andefa sao dia taraiko ka dia aza be ay amy hoe tsy mibeazana tamin'izany ne za
Entrée. Manahoana tompoko? Salama ianao. Inona no azoko hanampiananao? Nitady asa za tompoko dia nangataka rendez-vous dia miverina androany. Ay se zany le tonga tany an-trano? Dia efa complet zany dossier an'se sa hoe aha? Eny tompoko, ireto avy le izy. Ao ary lo jereko kely. Ka zao ary, efa voafiantsy tsara ve zany io asa io e? Eny tompoko, na tokony fianarako za, anizaka amin'ny fahaizako rehetra. Dia ahoana ry se? Nanahoana izy tao e? Voaray za ramose. Fa na izany aza dia natahotra be aloha, dia misaotra betsaka ihany koa e. Tsy misy tokony isaoranao re zany a. Rehefa voaray ianao dia azo tsara ny asa, dia arao tsara ireo fitsipika. Aza manahy ianao tompoko fa ho ataoko tonombana tsara ny asako. Ary tsy handisy fanantenana n'ity orinasa ity za mihitsy za e. Zay zany fa ilozako aloha ianao fa ndeha hamonjy asa za e. Eny ary, dia mandra-piaona sefo a. Fa iny ty mahafalifaly be anao ty e, fa misy inona ny ena? Aza matahotra anao fa ho zaraiko aminareo ny afaliako e. Ka inona ary zany e, tonga dia mba lazao ka. Voaray miasa zary neny e. Fa voaray miasa ahoana? Fa nga moa zany nisy nampaniraka anao hoe ndana miasa teo? La ty reserta dia mampanantena zavatra tsy misy dika mihitsy ka. Dia ho ajanona zany ny fianaralahy. Fantatro fa maso antsika re zany, matoa nataoko, satria efa nandinika sy namakafaka zako. Fa asa inona zany hitanao zany e, dia aiza koa misy anazy? Asa tsara le izy a, ka mifanentana tsara amin'ny maro-pahaizako sady nilay koa nge ny karama e. Tiako mbola tsy zaka amin'ny mafy eo amin'ny fiainana zany ianao fa mbola tiako hianatra nefa zay moa no hitanao fa mety dia mitsotra anao zay e. Nefa tsarovo a, fa tsy zany nandefanao hiasa fa ianao no nanapa-kevitra. Saotra betsaka neny a, fantatro ry izay ataoko fa efa lehibe za e. Manahoana ry se ny fandehany asa ao a? Mandeha tsara loatra eto ry sefo a, fa mba hono ahy e. Ahoana ry se a? Ohana nitikitika anahy izy ity sefo fa mba azoko anontaniana ve? Lazao ary e, vonona ny mariny fanontanianao za. Mba iza ho any anaran'io dezay atsika io e? Nga tsy hitan'ny ao anatin'io braony io e. Ka ohatrany tsy nahatsikaritra an'izany zako. Raha Betrena Sedy ry se no anarany a. Ay, ary ny ansefo mba iza? Ny andray se a raha Benarvelo sy Denia. Ha? Fa inona matetra ny se amin'izany e? Mety fifandrifian-javatra kosa ngambany ka. Ary sefo ve efa manambady? Fa inona daholo efa samy fanontaniana amin'ny sesisy be ataony siana zany e. Manoatra no ny polisy manao ankety reniko. Ka mba tiako ho fantatra fotsiny nge amin'ny mampiara-miasa antsika e. Akay ve, nanambady za fa saingy efa nisaraka izay ka. Fa inona ny antony? Fa nga naditra le vadinao zany? Tsy zany se a, tsy naditra izy fa mety izay nga amin'ny anjary e. Mampalahelo anahy kosa zany tantara-pitiavanao zany ka. Fa hono a, iza zany olona namitaka anao zany? Nefa ne ndrainao olona tsotra be e. Any izy ihany ry se a, tsy haiko na efa nanambady fa efa ataonao ny maro izay no tsy niona intsony e. Nanaova ny valiteny anaviny za tamin'izay niona farany. Fanasina ry se ny fiantso azy a. Ha? Raha iza fanasana ry sefo a? Fa ina ry se ty matetra ny se ty foana. Ka reniko ane le fanasiny e. Dia tsy haiko na izy fa mety ezanao hiain'ny tantarany reniko dia anjaranao mamakafaka azy e. Ka tantarao ary aloha le izy e. Fony 20 taona neny dia bevokana mianadahy.
ve zany ny zava-misy e? De kambana zany nareo? Ie, kambana mianata. Iaina no anaran'le anabaviko e. Tena olona tsy vanina mihitsy ny ory dada, de mipitehanao mihitsy le zanak'olona. De inona zany ry sefo no atao fa efa mazava ne zany ny tantara e? Aza atao an'izany sefosefo zany zary sia, fa lasa misy elanelana be ny eo amintsika. Eny ary e, de inona no tokony atao? Efa elange zany no nitady azy e? Zao e, aleo izy etsona de mifanatrika eto tsika, de hoeto koa le namalilay. Okey ary e, sady efa ela koa zany no niandran'io fotoana io. Zay zany e, efa lera fidina koa zao. Eny ry sia, de velomy ianao a. Fa inona daholo zao? Aza vory ny aina fa tena tsy azoko mihitsy zao. Androany angamba marina rehetra vao hipotra. Fa mila miomana aloha. Eny ry izy mianakavy a. Misaotra anareo na naiky tonga tamin'ity fivoriana tapoko ity. Efa mazava aminao angamba ny ataon'izao rasedy a. Ka ianao no tiako anazava marina rehetra satria noko fa efa fotoana angamba n'izao a. Fonaraka izy a. Meloko eo anatrehanareo zahay. Na nenenako ny lasako sy ny vitako rehetra ary zay. Indrindra fa taminao ry fanasina. Mazava zao fa io ny le ray tsy fanina mampitondra mangidy sy mafy anao a. Tsy misy ilaiko an'io, fa raha izany atezerako sy alaheloko izany napiasiko a, de ho fatiko eto ianao. Efa izany no marina rehetra e. No fananareo lainga teto fotsiny zany e. Zao ny zanako ny lasa tsy tiako. O karery asina, asa de mba manao an'izany moa e. Mba ianao e, pe tsara velatsia. Tena nanenina tongotra matanana tamin'ny vitako zahay. Ka onitra amin'tsy firaraiko anareo zanako a, de hitako mendrika toloran'ny zavatra ianareo. Ka reto avy ary ny vinavinako a, atao raha toka sitrakareo. Ka melohan'izany de mahamela velo ianareo e. Ny eloka ibaboana hony mody rariny e. Fa ny eloka itompona mody eloka ka inoko anareo manatrika eto fa toay mamela azy koa. Ka mamela anao zay ry dada. Saotranaka. Ka ho mariky ny fifaliako a, de manasantsika rehetra ny tenako mba hiary sakafo any an-trano amin'ny sapotsy avy zao. Na tolotry ny Ktel Radio sy ny ONG mandazo irisy klinika ho anao teo.